Matudi awamina nau mi urei na fai fagai kiane ya washwanu me fiai na bovao Matuki me fali nau sanjini malalanya nau easy lai anya suantuka anujina no ni wafina Azavela rati chachi lai tanzuno Azavela isanaka nani lalano Tayaruvi lai sajubuni naicho Manja piavi nilani chin nilani cha Manantu na yeyano Mia via zadezao Manja su azamanai fa Ya washua anja you know Manantu na yeyano Mia via zadezao Manja su azamanai fa Ya washua anja you know F.I.A. la isinya jinawu Manante na vali nyami nawu If I know la tia no nyanswano Kambarai swizi una mano Kaza mi sala sala na tunas Tepi nora ye jankinas Manubu kai sotse tawu jai tunyano Sachi faizi numiarano Azavela rati chachi lai tanzuno Azavela isanaka nani lalano Tayaruvi lai sajubuni naicho Manja piavi nilani chin nilani cha Manantu na yeyano Mia via zadezao Manja su azamanai fa Ya washua anja you know Manantu na yeyano Mia via zadezao Manja su azamanai fa Ya washua anja you know Manantu na yeyano Mia via zadezao Manja su azamanai fa Ya washua anja you know Manantu na yeyano Mia via zadezao Manja su azamanai fa Ya washua anja you know Hoantsika rehetra eto Antananarivo sy ny manodidina izay maniry dia hamonjy ny fivoriam-bavaky ny ondrikely Aoshoa izay tarihiny ambasadeur-ny Aoshoa Ziadia Elia. Ny toerana misy ny fivoriam-bavaky ny ondrikely Aoshoa dia ety Tampinambodrapeto, faritra Itosy, distrikena Atsimondrano no misy azy, koa ity ary ny torolalana ho anao. Ataovy izay atongavanao eo amin'ny cité Itosy, eo amin'ny terminus'ny bus 133. Rehefa tonga eo ianao dia mizotra miakatra amin'ny lalana pavé mandrapatonga aty amin'ny Sinibeandrano. Azonao atao ihany koa ny mandeha bajazy miainga eny amin'ny cité Itosy mandrapatonga aty amin'ny Sinibeandrano. Rehefa tonga eo amin'ny Sinibeandrano indray ianao dia mbola mitohy miakatra hatrany amin'ny lalana pavé eo amin'ny ankavian-dalana. Rehefa tonga ao Tampinao ary ianao dia mandeha tokony eo amin'ny 200 metatra eo ary mahita trano miloko gris sy plaque misy soratra hoe Fiangonan'ny Ayava, Aoshoa ary Elia. Dia ao no misy ny fivoriam-bavaky ny ondrikely Aoshoa izay tarihiny ambassadeur-ny Aoshoa Ziadia Elia.
raha toka mila fanazavana fanampiny ary ianao dia azonao atao ihany koa ny mifandray mivantana amin'ireto laharana ireto: ny Orange 032 86 663 98, 032 86 663 98, 032 79 145 42, 032 79 145 42, ny Yas 034 75 936 00, 034 75 936 00, ary ny Airtel 033 46 852 11, 033 46 852 11. Koa dia mirary soanao ary ho tonga soa aty amin'ny lanitra ny lanitra. Mety amerifiry anjombona tsy feranako ny taray, efa impirimpiry ratraino dia voailikariko latsainy, na mbola rivotra mifofo orambe mivatravatra, tsy asakanay tsy teranazy, dia raha hoalatsiko andavaka yaosho ano isintonay. Fa matsoky azy eo matombola mijoro, feno quase matozombola tamana, yaosho ano ampinga entiko miroso any amin'ilay fazava, izambola tia tianao malale, izambola tia yaosha na izaka ale, izambola tia na izampitsale, ifinonya no tiko lay marina tsy diso zao tsy iaraminao. Kana inana itraka yaosho ady zao nefa vita setra, ireo vesatra lanjaiko ozakaiko yaosho afa za tsy taray, nirifiry ozakaiko na mavesatra lanjaiko, fefa aiko roso efa miandry ay, eny averiko fa tia tianao yaosho fa matsoky azy eo matombola mijoro, feno quase matozombola tamana, yaosho ano ampinga entiko miroso any amin'ilay fazava, izambola tia tianao malale, izambola tia yaosho na izaka ale, izambola tia na izampitsale, ifinonya no tiko lay marina tsy diso zao tsy iaraminao. Izambola tia tianao malale, izambola tia na izaka ale, izambola tia na izampitsale.
izao iaho soa anaradia-nao mandraky izay tsy saraka aminao fenao iaho soa enao iaho soa mampifaly ay enao iaho soa mampahery ay izao iaho soa anaradia-nao mandraky izay tsy saraka aminao fenao iaho soa mampifaly ay enao iaho soa mampahery ay fiadanako efa iainako fanasamatra satria efa ho aminao afaloatra anao tsisy toanao afaloatra anao le miaro sy mitayay tsara loatra aho soa fenao namonjy ay tsara loatra aho soa lebe fitiavanao ny fiainako aminao fifalilatran ka naino nametran de tsy hoakivy mety aho fenao iaho soa no kiato ay enao iaho soa fiarovano ay ny fiainako aminao fifalilatran ka naino nametran de tsy hoakivy mety aho fenao iaho soa no kiato ay enao iaho soa fiarovano ay fiadanako efa iainako fanasamatra satria efa ho aminao afaloatra anao tsisy toanao afaloatra anao le miaro sy mitayay tsara loatra aho soa fenao namonjy ay tsara loatra aho soa lebe fitiavanao enao iaho soa no miaro ay enao iaho soa no mampandresy ay manandratra avy ny anaranao iaho soa avy indrindry anao fenao iaho soa no miaro ay enao iaho soa no mampandresy ay fiadanako efa iainako fanasamatra satria efa ho aminao afaloatra anao tsisy toanao afaloatra anao le miaro sy mitayay tsara loatra aho soa fenao namonjy ay tsara loatra
yakosoaro tena asirefamonjena katimatsele datiny boka batandanitsany hatsetotany katsany andamitsy miarane voninahitsase haiatsinjake haiatsinjake aiatsinjake hitsinjatsinja faniaoasoahe asa haiatsika me voninahitsany aoasoa zao fakalazalany fetiny aoasoa zao haiatsika fitiavany fahamasinana tsy androko izay ahatongavako any tena tsy androko mihitsy efa te ho tonga any zaho hoantsika rehetra izay resy lahatra ny fampianarany osoa dia ireto ary ny lahara telefônina izay ahafahanao mifandray amin'ny ambassadeurany osoa Elia numéro WhatsApp plus 261 32 86 663 98 plus 261 32 86 663 98 Telma 034 75 936 00 034 75 936 00 RTL 033 46 852 11 033 46 852 11 Orange 032 79 145 42 032 79 145 42 te mirary soanao ary ho tonga soa ty amin'ny lanitra ny lanitra
ia tianari tihafuir sanatri nirani noe fanalatsany hoanao tety tsarovy yaosoa tianao mitraka mahereza mijoro mandeana toizore izanity ia mitraka mahereza mijoro mandeana ombanao tsy mandao yaosoa ombanao tianao yaosoa famienu si mamalini vavakau tsarovi yaosoa tianao ami indrai niederi angatau faumeni izani antsuizi famienu si mamalini antunau tsarovi yaosoa miainonao mitraka mahereza mijoro mandeana toizore izanity ia mitraka mahereza mijoro mandeana ombanao tsy mandao yaosoa ombanao tianao yaosoa
ery fitiavana fahamasinana lanitra ny lanitra misy any Elia zany e. Ny voninahitro tsy homeko ny hafa. Katmars, fety be any Aotra. Tonga ny fotoana ankalazantsika ny verenan'ny anarana mitondra famitseny Yayaba sy Aotra. izay toriana ambasadoriny Aotra Zady aha Elia. Ny tena koavambe no sady tena mahafaly dia ho avy eo mihitsy Aotra ilay niteny taminao hoe aza manota intsony, aza manota intsony. Izay no afantaranao any Aotra ilay tena maro. Ka tsisy nilaza izany afa-tsy Aotra izay nitoriana ambasadoriny Aotra Zady Elia Ireriany. volana maro zao avy zao ary tena fety be manetriketrika ety amin'ny fohy be mifanjakany Aotra Ambohidrapeto Antananarivo Madagasikara. Ka ianao olombelona io tongava mankalaza sy manome voninahitra an'ilay nahary anao. Yayaba sy Aotra.
Daholo raha iara-pety amin'ny faefatra ny volana martsa ho avy zao azadino
eo ndre baka timo ndre baka varatsy ndre baka andrefa ndre baka tsinana miara-mankalaza samy saropiaro amin'ny aosoa io samanakory samy saropiaro amin'ny anazy samy saropiaro amin'ny anazy tiako iaosoa izy manafaka fankalazana azy ny katy marsa aoe alotsika aoe alotsika aoe alotsika aoe alotsika balayev devole balayev satana balayev fefa tsy azy intsony balayev atsika amizay ny tanàna atsika amizay ny tanàna me oui io Jerusalema vaovao io nomeny zay be anay io oe yahosoano tsare yahosoano tsara yahosoano tsare yahosoano tsara yahosoano tsare yahosoano tsara c'est le Dieu de Dieu bozoko benay avao koa soa miaraka aminy io yahosoa io ankalazany amin'ny 4 marsa Andriamanitra Melson Edouard zahay tsy maintsy saropiaro mandrakizay samanakory samy saropiaro amin'ny anazy samy saropiaro amin'ny anazy tiako iahosoa izy manafaka fankalazana azy ny 4 marsa aoe alotsika aoe alotsika aoe alotsika aoe alotsika balayev devole balayev satana balayev fefa tsy azy intsony balayev atsika amizay ny tanàna atsika amizay ny tanàna zinge c'est la vérité je te le figure mikisakisako zay tsy mahazaka idera ny aosoa idera ny aosoa zahay mankalaza ny aosoa ataony mangotrake zahay mankalaza ny 4 marsa ataony mangotraka zahay mankalaza ny aosoa ataony mangotrake zahay mankalaza ny 4 marsa ataony mangotraka idera ny aosoa idera ny aosoa Sam saropiaro amin'ny anazy samy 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 saropiaro
ho antsika rehetra izay resy lahatra ny fampianarany hosoa dia ireto ary ny lahara telefôna izay ahafahanao mifandray amin'ny ambassadeurany hosoa Elia. Numéro WhatsApp plus 261 32 86 663 98 plus 261 32 86 663 98. Telma 034 75 936 00 034 75 936 00. Airtel 033 46 852 11 033 46 852 11. Orange 032 79 145 42 032 79 145 42. Te mirary soanao are ho tonga soa ty amin'ny lanitra ny lanitra. Ery fitiavana fahamasinana lanitra ny lanitra misy any ahosoa zany e. Vovô mafaly tonga ty le famonjenanao tsy mpanoty intsony tsy mpanotany miaraka aminy ka ndao anao rahoane teny mbola mivony lanitrako manetreteniko maiza miena le fampianarany hosoa. Dia volana ho lavy kilalao mbola hoe tena leony nisafidy filibana sy mirendry to tsy hitany saba lefa namangetaheta mitadika maniry kony lala-pamonjeny favarina ny lalao nanjeny andro lavo nakamamy ty tontolo feno fitaka sy fotaka to tsy hitany saba fampianarany ahosoa hoe afa noho ny hafa sady ambony noho ny ambony afa noho ny hafa sady ambony noho ny ambony fampianarany ahosoa vovô mafaly tonga ty le famonjenanao tsy mpanoty intsony tsy mpanotany miaraka aminy ka ndao anao rahoane teny mbola mivony lanitrako manetreteniko maiza miena le fampianarany ahosoa. Nenanetsy ananapiry badin'io saintsainy reo mpanota firifiry mitomany miady lahatra ho fafalin'Andriamanitra rangopoy manamarika fa tsipitra ao an-danitra oro Madagasikara ianao le voalazy nampara tamin'izany nosy andry ny lalany ro malagasy namako iriko tonga saina le mangetaheta-ndakana maizina potro mazava miantso anao iahosoa miantso anao miverena ianao aminy miantso anao iahosoa miantso anao miverena ianao tapakevitany androany fa irosany amidinga nary satsy manatahotra anao betsaka any aminga nafafiteo daolona ny laingana ny fitaka nahitany ahosoa zana hoana no tsy bitaka velesiko mivy de manakafanany de soratako ny andarako de manako andinainy tena vonina zaza fa tsy misangisangy toko tsapany ahosoa androany lay fitiavako azy mietana falina ka velao za hitomany metaneta mpandresena ka velao alohany androany mafantatro veny antony lefa vao mafaly hoe nahitany ahosoa zana hoana no tsy faly fa fanahy mitady fonjy ka ahoana monao velako irosy savinavina renony tamin'ny toeraka naorana mitrao nalavitra ny andro maintsy mahita ambasadorany ahosoa za alohany androany. Vovô mafaly tonga ty le famonjenanao tsy mpanoty intsony tsy mpanotany miaraka aminy ka ndao anao rahoane teny mbola mivony lanitrako manetreteniko maiza miena le fampianarany ahosoa. Vovô mafaly
panotitsony tsy panotany miaraka aminy kandao enora hoane teny mbola mivony lanitrako maletra teniko maiza miainy le fampianarany Oshwa
Sisaruba Tara of you know it Hey, yeah Tara of you know it Tara of you know Yeah, I want ya oswai Na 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 Tara of you know it Hey, yeah Tara of you know it Tara of you know Yeah, yeah I want ya oswai Na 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 Anilon tongo trezy fazavany lalako Navoka na mety trizy mitatana ny taonako Mahay natondro arivanako amin'ny alina mangina Efa nanamitoeny nataoko fitaovam-piarina Tsara fiafenanao fa miaiko ambany elany Matoko ny fierova ny fanotenako atao ny fitoerany Zanaky ny avy indrindra tsy manao fa misy biao Ifaliana mafinaritra amin'ny fiainana zay da ao Fizay ny kiasy isobatra tivitry ndrahona mainty Nitavarako fanena tratsafa miala mainy Akofa etindrivotra amin'ny fisainandrasy fanahy Tena misy ery fierovany zay ao amin'ny aosoa Fa izy mandravarava ny fandriky mpiaza misava ny lalako Eo foana izy manazava fa le sandreny mahery mampitsoka ny favalo Atao levina toy ny zavy ireo loza amin'ny atao Ao amin'ny ao tena fitiavane Ao amin'ny ao tena fifaliane Ao amin'ny ao tena fiadanane Eo soa irery ihany Ao amin'ny ao tena fitiavane Ao amin'ny ao tena fifaliane Ao amin'ny ao tena fiadanane Eo soa irery ihany Hallelujah. Sofanazay no fidina Zavaboary no arina Yahosoange naniry Sakilalao tena tiny Fononao iaradia Ty jery anisaniza Teno saropiaro Amaliko ilay fity Yahosoa be fitiavanao Sakony tena tie Tsy masaraka intsony Anaraka na odorie Yahosoa be fitiavanao Sakony tena tie Tsy masaraka intsony
zaraiko ilay fitiavana fanomena ho airery niranao no nalatsaka ho famonjena ho atiovery sambatrao fa voafiry azonikolay famonjena ianao mobaiko sy mandidy sao ty vady fanekena iaho soa be fitiavanao sako gny tena tie tsy masaraka intsony anaraka naodorie iaho soa be fitiavanao sako gny tena tie tsy masaraka intsony miara sanatry olombelo mba jero kely ty fatateranteny hoe rosy le bibitiny taona telo sy roa arivo na 2003 nanambarany zany sandrinia au choisetia teny tam'izany tena inty sy nasava hoe rosy le bibity avy any amin'ny farany avaratry nareo miaty amin'io kumomana fa orava tsy maintsy miakatry rusy ary amerika te aratra tateraka ny teny avy amin'ny tata iafa tsy zerina fahefana maharesany ao asa fa nirany aty aminosy le iraka voafidy lalàna no avoaka zao tontolo zao voatidy tateraka ny teny atreto atrany apita amben'ny israely ohatrany fiandrondry tsy azo sakanana mekarary afrika firenena mikambana aorusy ny vindra tonga ho an'ny varany tateraka ny teny manatonany ao soafy zay faentrena miaraka amin'izany ny ao soazy atia tapony avitrao de asa mena eny varamateo enao te andatsanao ninenina mbola vovaravarana te mba tongava saina menina tsy alozy fa manaraka ao afara enao tsy ny ao soa io malala hoe mba hoaizy tatazony fitsopazana amin'ny afo solofara rehefa maty anao de itiny miandry anao itsenanao niangatra siny matoto ampanota rehetra olevonina oloto manenenina tokoa hoe takzay ihany aratra de maratra zay mifesatranotsosy ady manera-tany iboka isososo fa avy any avaratra leloza mifofo fiafarany zao tontolo zao ty sakanana faroso fa madagasikara no anateranafo ny tany mosary tsy ahita sakafo tsy faniriakaniny io na etaetan-drano sy mindro malagasy nataony fa hoe angano ny lalany efa hotapina ny batisy efa hikatina ary zao tontolo zao any amin'ny dalàna faratapiny fa bomba no ipoaka sirkona no ilatsaka avy any amin'ny rasonina de biby no iraraka tonga ny farany fa mba mieritserety anao fampianarany mazava masinao mahita zao fa nahy no votany fa tsy no famandà fa minjena no ilanao manatona ny ao soa tonga ho an'ny varany tateraka ny teny manatona ny ao soafy zay faentrena miaraka amin'izany ny ao soazy atia tapony avitrao de asa mena eny varamateo enao te andatsanao ninenina azo atao ambassadorany aosha efanana fotrana tsara fififarany famonjeny eto Madagasikara fanteny zao efa ny ampitan-dranomasiny teny samy afafiteny lasa marina sy masiny miomana ry Israely fa arary sy ijaly satria ianareo niady tam'ilay nahary de iza miaro bazy
mandeny famenona ny isan'ny gentlis toizy ny azakatsaka fa efa kely sis zay ta azy voalahatra ho amin'ny ady farany taona fito sis isaony ratsatanana tsy maintsy hoenona mpaminany Israel hosotominy Rosia mba ampiseho ny heriny aratra États-Unis arobetsaka ny feriny mahery ahosoa tsy maintsy tanteraka ny teniny tonga ho an'ny farany tanteraka ny teny manatonany ahosoa fisay fahendrena miaraka amin'izany ny ahosoa azy adia tapahony avitrao de asa mena iny fa raha mateo enao de andatsanao ny nenina tsisy azo atao de tsisy azo atao tongava saina amizay ianareo zay maheno fa ansy ty saminareo mifampitony fa tonga ny farany de mahaiza mitsoka aty amin'ny ahosoa ihany zay vao tafavoa ho atsika zay daha ity misy hafatsakatoavy ny tena de saminy azakazaka tazomy famasinana azadiny famarina amizay faly ahosoa miverantsika mifanina de tandreminy akanjonao sao iseho famenarana le kanjo mangatsakatsaka amin'ny andro fampiakarana teny efa nilatsaka tao amin'ny fampianarana farany efa tonga ary tsy afaka sakanana ora olombelo mba tonga fa saina olona kely ihany ianao ary tsy tompony iaina fa maly anao ny tany ary ianao mbola tsaraina fa mifarany efa tonga ratsatananao isaina ratsatananao isaina tonany ahosoa amizay Tibeni mula misini mazavizay azo tonina saotra tsy ny aizina ianao ka latsaka anaty nenina sady efa miakaiky ihany ny ora sy fotoana atongava ny fandravana izao rehetra izao araro tibeni mula misini mazavizay azo tonina saotra tsy ny aizina ianao ka latsaka anaty nenina sady efa miakaiky ihany ny ora sy fotoana atongava ny fandravana izao rehetra izao kamoaridiny izao ny lalanao fa miaratsy izao fiainan'izao amoaridiny izao ny lalanao izotra hoany amin'ny ahosoa fa izy efa tonga navotre apakatrizay haoandavake mitondranao makany amin'ny fiainane any hoaza mana mafifo hoanao mandrizao antso izao fa iahosoa mbola miandranao fa izy efa tonga navotre apakatrizay haoandavake mitondranao makany amin'ny fiainane any hoaza mana mafifo hoanao mandrizao antso izao fa iahosoa mbola miandranao kamoaridiny izao ny lalanao fa miaratsy izao fiainan'izao amoaridiny izao ny lalanao izotra hoany amin'ny ahosoa
ho antsika rehetra izay resy lahatra ny fampianarana hosoa dia ireto ary ny lahara telefôna izay ahafahanao mifandray amin'ny ambassadeurany hosoa Elia. Numéro WhatsApp plus 261 32 86 663 98 plus 261 32 86 663 98. Telma 034 75 936 00 034 75 936 00. RTL 033 46 852 11 033 46 852 11. Orange 032 79 145 42 032 79 145 42. Te mirary soanao are ho tonga soa ty amin'ny lanitra ny lanitra. FM iry fitiavana fahamasinana. Kamana ratano
akanjo fitakavoko ankehitriniao de notantananao hoanisan'ilay mpandova ary eo akaikinao fa manao iaosoa izao irako izao eto anatreanao ilazako fa tena tikinao voavotraony fanay lasa olom-baovao napetraka atondanitra de hoanilan'ilay ray sy anao anompanao anao zay sitrakao fikiro mafiao iaosho atsy ala atombalanao ampio ianiko ahai ankatony teninao itoetra tsara amy fampianarana izay nomenao ay fa manao iaoshoa izao irako izao eto anatreanao ilazako fa tena tikinao voavotraony fanay lasa olom-baovao napetraka atondanitra de hoanilan'ilay ray sy anao fa manao iaoshoa izao irako izao eto anatreanao ilazako fa tena tikinao voavotraony fanay lasa olom-baovao napetraka atondanitra de hoanilan'ilay ray sy anao iaoshoa ampio ao fikiroko eo antananao iaoshoa eo anilanao mandraky izay de anaraka anao iaoshoa Sambateri fanai ko kadetena vel bisorana Bego funina ichayana yawo swawo Hallelujah
kiolika faireare tsy ho very manereo ny aretanao rehetra ianao iaosoa lainamony ainao manavotray efa eny ao eto ao aminao ny fanaikio terizy toetra ifikitry joro apiana roity aminy foko manotolo hanopanaho ao manakeza FM iry fitiavana fahamasinana. Surprise azadino Zenganunganu cerira-rira fanmasikabe fanahita tsisy koany maregniny hafy izay tsy tiamtandregny katomatra titsy ndraiky be fambavan'olo marina tsosokanao isaky mikaiky surprise za taraiky Mazabalalagna efa inegna Mazabalalala efa ine Fa yun enay na tsy tianao tia oanay mbo sa tokonao nefa tsy manjary iny indray no sabodara faratriona sikolo amizay tsy mitsoka fa teny vono vo may matsero ny ambiance mafilotra tena tsy lane alanao eo fa yun enay na tsy tianao tia oanay mbo sa tokonao nefa tsy manjary iny indray zone sabodara faratriona sikolo amizay tsy mitsoka fa teny vono vo may matsero ny ambiance mafilotra tena tsy lane
mirariry fanomasika be fanahita tsisy koany maregniny hafy izay tsy ty amtandregny ka tomatitra ty tsy ndraiky be fambavan'olo mariny atsosokanao isaky mindraiky surprise za taraiky oyo ya oye oyo ya mazava lalagna efa inegna mazava lalagna efa ine atanikataka mifapitadegna atanikataka mifapitadegna hanne volaity lela aregna hanne volaity lela ary atizina monjatsike yaosany namonjatsike ya oye oyo ya oye oyo ya Fety be ny Aosoa miaraka lazazitsika rendez-vous 4 mars kazovony tsy ho tonga Verninjay izao ny anarany Aosoa famonjeny izay rehetra mino azy natokana izao mezana voninahitra avy am'le raitsito zay natony izany verninjay izao ny anarany Aosoa famonjeny izay rehetra mino azy natokana izao mezana voninahitra avy am'le raitsito zay natony izany ndao idera azy ndao idera ny ndao idera azy hoany Aosoa ndao idera azy ndao idera ny ndao idera azy hoany Aosoa lehibe tokony fitiavanao anay riray nanoloranao anao sazanakao fa aisotrany fahotany izay nampanay natolotrao ny lalanao andanitrao fa ianao nanao zay soanay sarobidi katunga zanakao
antsika rehetra izay resy lahatra ny fampianarany hosoa dia ireto ary ny lahara telefônina izay ahafahanao mifandray amin'ny ambassadeurany hosoa Elia. Numéro WhatsApp plus 261 32 86 663 98 plus 261 32 86 663 98. Telma 034 75 936 00 034 75 936 00. RTL 033 46 852 11 033 46 852 11. Orange 032 79 145 42 032 79 145 42. Te mirary soanao are ho tonga soa ty amin'ny lanitra ny lanitra. Ery fitiavana fahamasinana fidirana any amin'ny lanitra ny lanitra zany e. Fancy
raha vo zay fa mitera raha vo zay makalaza de rainay fa tena tsara yayavasy ahosoa raha vo zay ka mitera raha vo zay makalaza de rainay fa tena tsara tsara ny Andriamanitray ko ara-paine ny manolona daty ny fety fetiny ahosoa teny katomarsa fetiny ahosoa oany ayava mitera singlazeya oany ahosoa mivonina idea oany ayava mitera singlazeya oany ahosoa mivonina idea tsare beva Andriamanitra ye mahere uaze vilaza uania yavayeya tsare beva Andriamanitra ye mahere uaze vilaza uania wosuayeya sai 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 la lonchanda andiza tsika wana oswa tava verna vonay ny anarany Oswa merci l'ambassadeur de Oswa Soir Samuel Saint-Edouard haitsika amin'ny Oswa ao zay iny Oswa de tsy omenainy afafa ho azy rereany anazy akany atrany na maro ny manaka anazy tsy manompo hatramin'lanitry ny lanitra ny vonina iny Oswa de tsy omenainy afafa ho azy rereany anazy atrany atrany na maro ny manaka anazy tsy manompo hatramin'lanitry ny lanitra zahay fapare hankalaza ny Oswa zokibe yayav'Andriamanitra faratampone hankalazaina amin'ny androny katimarisa zahay fabonona zahay fapare hankalaza ny Oswa zokibe yayav'Andriamanitra faratampone hankalazaina amin'ny androny katimarisa na ino ambaranao zahay tsy mitsoake na ino volaninao zahay tsy mitsoake fetiny katimarisa taonay mipoake olona afaky mifety tsy vitavita maresake na ino ambaranao zahay tsy mitsoake na ino volaninao zahay tsy mitsoake fetiny katimarisa taonay mipoake
olona afaky mifety tsy vitavita maresake Chimchok tsy miala miaramila ny aosoa tsy lany bala Chimchok tsy miala hankalazany katy maro samy eo lala Elia Zedia ambassadora ny aosoa mikarakara ondrikely ny aosoa manaraky baka fara manoha anazy tsy azona orararara Elia Zedia ambassadora ny aosoa mikarakara ondrikely ny aosoa manaraky baka fara manoha anazy tsy azona orararara Na ino ambaranao zahay tsy mitsoake Na ino volaninao zahay tsy mitsoake Fetiny katy maro sataonay mipoake Olona afaky mifety tsy vitavita maresake Na ino ambaranao zahay tsy mitsoake Na ino volaninao zahay tsy mitsoake Fetiny katy maro sataonay mipoake Olona afaky mifety tsy vitavita maresake Chimchok tsy miala miaramila ny aosoa tsy lany bala Chimchok tsy miala hankalazany katy maro samy eo lala rehefa miaramila de miaramila sady tsy lany bala no tsy misy miala zay matratra amin'ny farany Tsy mahalavy tany fety tsy lany mamy fetiny katy maro sa tsy roa amatany devoly sisa tana itsanay ambany Tsy mahalavy tany fety tsy lany mamy fetiny katy maro sa tsy roa amatany devoly sisa tana itsanay ambany Chimchok tsy miala miaramila ny aosoa tsy lany bala Chimchok tsy miala hankalazany katy maro samy eo lala Ery fitiavana fahamasinana lanitra misy any Elia zany Deu fona vuku, izoni chiza.
Ambassadorania Oswa Samuel Soedwa Lumitura Makan Ablani Chini Lanishan Seretra teu vunze Timana tunas Bawaminian Nuturu lala namakan Ambassadorania Oswa Samuel Soedwa Lumitura Makan Ablani Chini Lanishan Seretra teu vunze Timana tunas Bawaminian Nulala namakan Samba Chizai Famana Nana Yawasu Kimala Nana Yaosha TV, ery, fitiavana, fahamasinana. Famonjena ho an'ny fanahinao, fanahinao. FM, ery, fitiavana, fahamasinana. RTV HFF izao amin'ity atoandro ny alakamisy fa 20 ny volana febroary taona 2024 miaravantsika rehetra ihany koa manaraka sy mijery an'izao RTV HFF izao miarabanao ihany koa diakona rahamaro lasa satria ianao indray moa izany no miaraka amiko eto amin'ity atoandro ity. Dia faly miaraba nareo ato tokantrano ato naisanaisana rahanao an'ity RTV HFF ity dia faly miaraba anao ny tena koa ary miaraba ihany koa moa ny ambassadeur-ny Oswa Elia Mivady miaraba anao ihany koa ny evangelistra lalaina ary tsy adino ihany koa ny miaraba anareo teknisiana izay mikirakira ny fampitana ny feo sy ny sary amin'ny tokantrano tsirairay avy any miaraba to.
Tonga ndraytsika amin'ny fotoana ifanentanantsika eto amin'ity atoandro ity satria efa 12 andro sisa diakona dia higadona ilay fotoan-dehibe dia ny fety be any Ahosoa zany izay ho tanterahana amin'ny fahefatry ny volana marsa ho avy zao ka izay mihitsy no mbola iantsoantsika ny rehetra ho an'izay rehetra tia be any Ahosoa, ho an'ireo izay rehetra tsy mba niteny ratsy any Ahosoa na niteny ratsy ny fampianarana na niteny ratsy ny ambassadeur any Ahosoa fa tena hoe makasitraka ny fampianarana atsotsika izy ireny diakona ho avy amin'io fotoana io satria fotoana io dia fotoana natokana mihitsy hiterahana sy hankalazana ary hanomezana voninahitra any dada Iavasy Ahosoa moa ilay Andriamanitra tonga tetỳ nafaka amin'ny fahotana ary ilay niteny hoe aza manota intsony ilay tompony fety ary ho avy eo mihitsy amin'ny fotoana io dia izy no hankalazaintsika, izy no mentsika voninahitra dia atsonantsika rehetra hoe tongava daholo mihitsy. Marina misy zay ny evangelistra lalaina tonga tokoa ty ny fotoana izay anetanana ny olona eo anareo izay tiany Ahosoa araka ny fanambarany evangelistra lalaina teo tongava ianareo izay tiany Ahosoa izay tsy niteny ratsy ny Ahosoa sy niteny ratsy ny ambassadeur ny Ahosoa hidera sy hanome voninahitra ny Andriamanitra marina le tsara indrindra rehetra tsisy ny tsara ohatra ny Ahosoa io ny evangelistra lalaina satria io ny namoy ny ainy hamonjy atsika olombelona nanafaka tamin'ny fahotana satria io le mpanafaka amin'ny fahotana io le mpamonjy io tsisy akoatry ny Ahosoa io ka mendrika azy ny aza sy ny voninahitra mendrika ho azy mianaka dia dada Iavasy Ahosoa mendrika n'izay voninahitra zay anasananao izay manaraka n'izao onjam-peon'ny radio HCFF zao télé HCFF zao tongava amin'ny 4 mars io hanome voninahitra n'io Andriamanitra marina io. Tena izay mihitsy diakona ny mahamarina azy moa dia izy manafaka amin'ny fahotana ary izay rehetra miaraka aminy tena tsy manota intsony mihitsiny fa sandoka daholo ny Andriamanitra izay neverin'ny olona fa ho Andriamanitra hatramin'izay ny tompon'ny olona indrindra zao raha ho an'ny malagasy zao dia nanompo an'i Jesosy ny malagasy dia nefa ny vokatra azo tamin'izany dia tsy nisy afaka tamin'ny fahotana mihitsiny dia izay mihitsy no mahatonga antsika miten'ny olona hoe aza manaiky intsony ho fitahan'ny Andriamanitra tsy izy satria raha tena Andriamanitra tokoa ny tompon'ny olona hatramin'izay tokony efa ho afaka tamin'ny fahotana izay rehetra ny vavaka nefa 2 taona ihany zay no nanompon'ny olona an'izany Jesosy zany diakona fa dia tsy mbola nisy an'izany afaka tamin'ny fahotana zany mihitsiny fa rehefa tonga kosa ny ambassadeur any Ahosoa dia Elia izay vao iraka hitory any Ahosoa ilay mpanafaka amin'ny fahotana ary tonga tetỳ izy nanambara ny mahakasika any Ahosoa dia izay rehetra nino any Ahosoa dia sady afaka amin'ny fahotana no tsy manota intsony izay no ilazana hoe Ahosoa le tena mpamonjy ary izy le tena omena voninahitra satria izy le tena tompony izany voninahitra izany fa tsy mpisandoka sy mpisoloky izay misandoka fotsiny any Ahosoa nefa tsy mahafaka ny olona amin'ny fahotana dia avy eo mbola mampirisika ny olona ihany koa ary anota satria hoe izy zany no mitondra n'le fahotana ozy le fitaka ataony amin'ny olona dia afaka manota ihany nefa ny olona fa avy eo mibebaka fotsiny rehefa avy eo zany ene tena tsy izy mihitsiny zany tena fitaka be tena fitaka be mihitsy regny le mpitondra fivavahana regny indrindra tena hoe mamono ny fanahin'olona mihitsy ka izany ny tao mananao ato tokantrano ato hoe tonga ny fahamarinany ity tonga ny famonjena aza miraikiraiky ianao fa tongavy ianao andray ny famonjena amin'ny Ahosoa zay toriny ambassadeur ny Ahosoa Elia io fa io le Andriamanitra marina manafaka ny olona amin'ny fahotana ary io le niteny hoe aza manota intsony zay mihitsiny io nitenin'io Andriamanitra marina io Ahosoa io dia niteny aza manota intsony zay niteny fa tsy hoe manota mivavaka alasinainy mivavaka lahady tonga ny alasinainy talata larobia alakamisy zoma manota foana zany io anatin'iny dia tonga indray ny fivoriam-bavaka dia mibebaka indray dia izay zavatra zay nefa zavatra tsy io Andriamanitra marina eo mihitsy nanao ny olona hoe manontady mibebaka manota indray dia mibebaka indray ny zava-doza ary amin'izany hoe zany mantsina hoe mini manota zany zay mihitsy ny zava-doza amin'izany mini manota zany ary dia tena hoe fahatezerana mirehitra avy any amin'io le Andriamanitra marina io
ary tena hoe fitsarana araka ny teniny ao amin'ny Hebreo 10:25 sy 17 hoe fiandrasana matahotra amin'ny fitsarana sy fahatezerana amin'ny rehetra izay andany favalo rehetra no any izay minimanota ka zany hoe mibebaka dia avy eo manota indray avy eo dia mibebaka dia manota zany ny atao hoe minimanota zany tena zava-doza tena zava-doza mihitsy fa zay le antsointsika ny olona andao amin'izay tongava saina amin'izay fa tonga zao ny tena fanavotana sy famonjena ho atsika fa le Andriamanitra tena marina dia zao no teneniny hoe aza manota intsony. Zay le Andriamanitra tena marina dia le Andriamanitra tsy mampanota ny olona intsony fa ny Andriamanitra tsizy io le mampanota ny olona ary laingana fafy ny devoly sy ny Andriamanitra tsizy hatramin'izay le hoe tsy misy an'izany tsy manota zany fa tsy maintsy manota foana. Zavatra tsy mitombona misy manko zany evangelista satria zavatra iainantsika misy zany tsy mahay manota intsony zany zavatra iainana misy zany rehefa tafaraka amin'io Andriamanitra tena marina io dia tafaraka amin'io Yahosoa io fa tsisy zany hoe mbola manota ary mbola mandeha asy seroa hoe mbola miraikitra ao anatin'ny fahotana mbola misy tsy afaka ihany rehefa ohatra koa misy mbola tsy afaka fa io afaka tsy kelikely ohatra zany fa io zanak'Andriamanitra marina io dia Yahosoa io le nyteny hoe ho afaka tokoa ianareo raha ny zanaka no manafaka anareo io le manafaka ny olona tsy hanota intsony ary zavatra tena iainana misy zany iaino ajaina totokantrano azy zany hoe tsy mahay manota intsony zany ka iay no anahitanana sy taomanana hoe andao manatona ny Yahosoa ary araraoto io fotoana datiny 4 mars io mba ifandraisanao amin'io Andriamanitra marina io dia Yahosoa zany sady izy lay ny teny hoe aza manota intsony lay tena navita nanafaka amin'ny fahotana mihitsy any no ho avy ao amin'io fotoana io satria fetiny io tonga ao izy amin'io fotoana io ka ho anao zay tena hoe tiany zany hoe tsy manota intsony zany satria zavatra tena tsara anie zany ho anao zay mangetaetana zany hoe fahafahana amin'ny fahotana maniry mba tsy hanota intsony zany io ny fotoana araroto mihitsy tongava mihitsy amin'ny fotoana io arazavelan-dalo fotsiny io apatsivina ihany moa ny larana telefôna zany fa toy ny efa mahazatra ihany moa dia misy ny fahafahatsika mandefa SMS zany raha misy fanontaniana mbola manitikitika anao dia azonao atao ny mandefa SMS zany amin'ny alalan'ny 034 61 713 41 034 61 713 41 ho an'ny mijery fahitalavitra moa dia io hitatsika eo amin'ny fahitalavitra tsika io izay larana telefônina izay fa daotsika amaky SMS diakona satria efa misy SMS tonga ihany koa ato ny SMS tsika dia hoe miaraba ny ambasadeur ny Yahosoa sy ny ankonany dia miaraba nareo manasa ny olona rehetra izay tiany Yahosoa ho avy amin'ny fety be 4 mars Patricia avy aty Antsanary ihany dia tongava daholo amin'ny fety be any Yahosoa satria efa manakaiky ny fotoana dia ny SMS tsika manaraka toy indray salama daholo andro vitsy sisa dia ho tonga ilay andro malaza ka antsony isika rehetra olombelona rehetra monina amboniny tany izay tibiany dada Yavasy Yahosoa ho avy anome voninahitra azy amin'ny 4 mars aza dino fa tena fety io mota avy aty akadikely misaotra ny mpamako izy tena marina misy ny mpanahitana avy eny tokantrano zany ny evangelista lalaina fety be tsisy ohatran'izany tokoa io raha mbola fety eto ambonin'ny tany tsy misy ambony noho io fetin'ny Yahosoa amin'io 4 mars io zay mihitsy diakona miaraba ny ambassadeur ny Yahosoa zay dia Eliasy Siriana manasa ny vahoaka ny tamatavy tsy akanavaka izay tia be any Yahosoa mba ho tonga hamonjy ny fety be any Yahosoa amin'ny 4 mars 2025 ho avy zao tena fety be io ilay Andriamanitra namonjy manafaka amin'ny fahotana dia eto ihany koa moa diakona dia amafisina trano moa ilay teny izay efa nataon'ny ambassadeur ny Yahosoa teto ho anareo any tokantrano any izay mety mieritreritra an'le hoe aleo aloha afaka amin'ny fahotana vao tonga manatona ny Yahosoa any tena fahadiso-kevitra ho anareo zany tsy mety misy ary mbola tena hoe fitaka ataon'ny devoly ihany koa tsy ahatongavanareo aty amin'ny Yahosoa mihitsy io fa mila miainga ianao tena mila miainga ianao satria
tsy misy olona afaka amin'ny fahotana amin'ny heriny sy ny fiezahany samyrery fotsiny ihany zany a raha izay dia inona moa zany no ilana ny aosoara ohatra ka hoe efa ianao ihany dia mahavita manafaka ny tenanao inona moa ny tokony nidinany tety zany inona ny tokony ho nandatsahany rahany teo amin'ny hazo fijaliana lasotry matimaty foagna fotsiny andrio mihitsy zanak'andriamanitra to amin'ny hazo fijaliana ny evangelista raha ohatra ka hoe mahafaka amin'ny fahotana afaka amin'ny fahotana ihany ny olona zany ho mahafaka ny tenany tao fa tsisy olona mahafaka ny tenany amin'ny fahotana io na iza na iza fa mila manatona ny ahosoa ianao a mba ho afahany amin'izay fahotana zay raha tenao aminao le tena hoe teo afaka ianao a dia rehefa tonga ao amin'ny ahosoa ianao a tsy manota intsony ianao a dia lalàna ny ahosoa rehefa no afahany ianao dia ny hoe aza manota intsony ao ane vao mipetraka amin'izay le hoe aza manota intsony satria efa no afahana tao anatin'ilay fahotana fa tsy hoe mbola ny ivelan'ny valany ahosoa ianao a dia ozy ianao hoe tena masina io andriamanitra io ka za zany a mila afaka amin'ny fahotana aloha vao mandeha makany satria hoe aza manota intsony a dia olo mihitsy ny manafaka amin'ny fahotana dia ambara aminao hoe yahosoa no mila anatonanao a dia afahany amin'ilay fahotana ianao a miaraka amin'ny ahosoa amin'izay ianao a dia eo amin'izay le hoe tsy manota intsony marina be misy zany evangelista ianareo tokoa sao dia misy manana zany heritreritra zany hoe aleo tokoa ho afaka ka tena misy mihitsy manana zany sy ny zay vao mandeha makany fa tsisy olona mahafaka ny tenany amin'ny fahotana io zany na iza na iza iahosoa irery ihany no manafaka amin'izay fahotana zay a satria izy le nambarany soratra masina amin'ny jaona voalohany toko fahatelo andininy fahadimy sy ny fahaenina hoe fa izy no naseho anaisotra ny ota ary tsy misy ota ho aminy zay rehetra mitoetra ho aminy dia tsy manota ary zay rehetra manota dia tsy nahita na nahalala n'io zanak'andriamanitra izy no naseho anaisotra n'io ota io fa tsy hoe ianao akory no anaisotra n'io fahotana eo aminao io fa tsy mahafaka an'io zany ianao fa fitaka ataony devoly zany fa manatona ny ahosoa fa izy le andriamanitra mpanafaka mamonjy ny olona ho afaka amin'izay fahotana zay ary rehefa tonga ho aminy dia mahazo miasa amin'izay le teny hoe aza manota intsony ohatra izy antsika trano famakina ny sms miaraba ny ambassadeur ny ahosoa Zedia Elias ny ankonany dia miaraba anareo manasa ny olona rehetra izay tia be ny ahosoa zaho izy avy aty Antsirabe mba ho tonga anatrika n'io fety io fa tena fety lehibe io tena fety lehibe io ary tena goavana satria lay tena mpamonjy izay nandatsaka ny rany ary nanafaka tamin'ny fahotana izay no tompon'ny fety ka dia atsona antsika rehetra mihitsy ho avy amin'ny fotoana io dia ovakitsika indray ny sms manaraka ato miaraba ny ambassadeur ny ahosoa Zedia Elias Siriana ary anareo mpanentana koa tongava daholo amin'ny 4 mars idera sy anome voninahitra ny dada Evasy ahosoa fa ireo no tena mpamonjy antsika fa tsy Jesosy na Jesosy zany fa mpamitaka iny iahosoa ny tena andriamanitra marina io lay ny teny hoe aza manota intsony ka dia tongava vonjeo ny fanahinao rendez-vous 4 mars Ambodrapeto Nicolas avy ety Ambatondrazaka ihany no manentany dia tongava daholo mihitsy fa tena fety tsara be mihitsy io ary tena fetin'ilay tena andriamanitra marina fa dia andao amin'ny voninahitra azy miaraba ny ambassadeur ny ahosoa Zedia Elias Siriana salama tompoko manentana izy rehetra manam-pitiavana ny ahosoa ilay manafaka amin'ny fahotana ho tonga amin'ny 4 mars fa tena fety io Claudine Antsirabe no manentany mavitribitrika ary zareo avy any Antsirabe avy any mahafinaritra ny fanentanana miaraby manasa ny tsirairay ho tonga amin'ny 4 mars fety be any ahosoa ilay manala amin'ny fahotana toriny ambassadeur ny ahosoa Zedia Elias irery any voangy aty Antsirabe no mandefa ny sms dia toy izy antsika trano ny famakina ny sms miaraba ny ambassadeur ny ahosoa Zedia Elias ny ankonany ary miaraba anareo mpanolotra ny fandarana tsy mitsahatra miantso ny olona rehetra anome voninahitra n'ilay ten'andriamanitra marina Evasy ahosoa mpanafaka amin'ny fahotana mpanafaka amin'ny fahotana tia ny olona rehetra izay tia azy izy ka dia tongavy ianao amin'ny 4 mars manaova batisa ahafahanao amin'ny fahotanao fa tsy ho afaka fotsiny amin'izao ianao tongava daholo basolo no manentana
ia zay mihitsy tsy ho afaka amin'ny herinao fotsiny zany ianao fa mila manantona ny aosoa ianao a de rehefa afahany aosoa amin'ny fahotana ianao a de ny lalàna ny aosoa de aza manota intsony aza manota intsony zay ny lalàna ny aosoa zy tsy misy zavatra be deabe fa de izay hoe aza manota intsony zany hoe tsy manao ratsy intsony rehefa miaraka amin'ny aosoafahasambarana misy iny eno tsy manota intsony zany tena zany ny fifaliana fiadanana fahasambarana no olona tsy manota intsony zany ary tena tsisy zavatra tsara akoatrany zany eny hoe andramoka izaho fa tsara iaosoa miaraby miomana amonjy ny fitibiany aosoany 4 mars ity Ambohidrabe tongava daholo hoe Anjanahary no nandefan'izay fanentanana izay hono zany avy any Anjanahary izy zany a no nitondra niny fanentanana iny ny SMS atsika manaraka to iza marina ary le ivavahana milaza ho marina aby ze tonga aozy izy de le Andriamanitra marina ivavahana ary mahatonga ho lasa olo marina de tsy fa iaho soaly izy diakona iaho soaly izy a ho anao lay nandefa neny SMS iny satria iaho soa io le tena nifantsika teo amin'ny azo fijaliana maty nohoky ny fahotantsika mba hanafaka amin'ny fahotana sy natatsaka ny rany mba ho fanavotanao atsika ho fanafahana ao anatin'izany fahotana zany a izy lay maty de nalevana ary natsangana tamin'ny maty a de izay rehetra mino azy sy miaraka amin'izany aho soa zany a de tena afaka tanteraka amin'ny fahotana ary tsy manota intsony fa ny akoatra azy a de sady mpisandoka ny mpisoloky satria tsy mahafaka amin'ny fahotana satria izay miaraka amin'ilay Andriamanitra tsy izy aza mbola amporisihany foana anota hoe mibebady avy eo nareo manota de mibebady avy eo manota satria ny antony a tsy izy mantsy navita ny famonjena tsy nisy fahotana afakany a de mazava ho azy izy fa hiteny foana hoe afaka manota ny olona satria tsy izy satria tsy izy na no maty ka de izay zany ho anao hoe tsara be zany aosoa zany a tena mahavita manovany olona ho lasa tsy manota intsony ary lasa olo marina tanteraka de izy lay Andriamanitra tompona sy toriana eto amin'izao RTV HFF izao ary izy reriany izy no ivavahana izy sy Andriamanitra ray iava izay no Andriamanitra ivavahana ho anao izay nanontany teo fa izy marina moa no Andriamanitra ivavahana ty de tsisy akoatrin'izy mianakireo ia zay mihitsiny allo manasa ny voaka ny fianao alakamisy ambato mirahavavy mba ho tonga amin'ny fety be any aosoa amin'ny 4 mars 2025 ho avy zao tena fety be io a io lay Andriamanitra namonjy sy manafaka amin'ny fahotana ilay ny teny hoe aza manota intsony tongava maro e ia ho atsika rehetra zay tia be any aosoa de tongava daholo mihitsiny ho anao zay tena faly mihitsy mandreny fampianarany aosoa zay hoentin'ny ambassadeur-ny aosoa zay Elia tongava amin'io fotoana io ho anao zay tsy mba nanohatra ny fampianarana tsy mba niteny ratsy ny fampianarana zany a tongava amin'io fotoana io a tapaona hevitry 12 amby sisa de higadona io fotoana io a noho izany a samia efa mivonona tsara daholo ary tsika moa zao de ao anatin'ny efa atao hoe fampafatarana ny olona fitaomana ny olona ho avy amin'io fety io a ary isan'ny efa atao hoe ho amin'izay fitaomantsika ny olona zay ihany koa moa na ny fampiaingotsika ny trano na ny isam-batan'olona mihitsy zany de efa maneho an'izay atao hoe fiantsonany olona ho amin'ny fety zay diakona satria tokoa rehefa hitan'ny olona tokoa hoe mampiseho an'izay zavatra rehetrarehetra zay tsika de na ny olona ho gaga hoe fa hafa misy iny de iny de efa varavarana misokatra ho anao sady a ahafahanao a milaza amin'ny olona ny fisiny ny fetiny aosoa zany hoe tena ambony indrindra io amin'ny zavatra rehetra ataotsika zany de efa mampiseho sady tsika fitaomana sy fiantsonany olona ho tonga amin'izay fety zay marina misy ny evangelistra le io fiandrona fanadiovana ny trano fagnendrona ny trano sy ny rehetrarehetra zany tena atao mihoatra lavitra noho ny fety zay efa hita hatram'izay zany io fety ny 4 marsa io ho fitaomana ny olona tokoa satria mahita n'le ho fiandronao sy le fiomanana rehetrarehetra ny olona de ho fa misy fampafantarana ny olona ny fisiny zay atao hoe
fety goavana be satria tena goavana anie zany fety hoe le Andriamanitra zay any amin'ny lanitry ny lanitra zay naharisy nampisy ny zavatra rehetra mihitsy no tompon'ilay fety tena izy no manasa atsika sy miantso atsika ho avy amin'ny fotoana io ka tena zava-dehibe ho atsika zanak'olombelona no amboarina mihitsy no tonga amin'ny fotoana io anome voninahitra azy ary fifaliana io dada Yaya Vasy Yahosoa io ro le olombelona ny foroniny no indro tonga manome voninahitra azy araka ny fiantsoana zay efa nataony hoe amin'ny daty ny 4 mars io no anomezana reo voninahitra na dia tonga zany atsika amin'ny fotoana io tonga daholo mihitsy na iza toerana misy ianao aza mety hoe zay ty lavitro zao fa io fitiavana n'io Andriamanitra ray sy Yahosoa io aza atao malavitany tsy atao malavitany mihitsy raha misy olo tianao raha moa agny alavitra agny atiago agny ataonao zay atongavana agny vo mainka moa fa ity Andriamanitra zay namorona anao nahary tongotra matana anao manome fofinaina mahavelona anao ary mamonjy sy manafaka anao tao amin'ny fahotana na tonga anao sy hompanota intsony zany zavatra tena hoavana be mihitsy eny izy any ka dia mba hararaoto io daty ny 4 mars io tongava anome voninahitra ny Yahosoa sy dada Yaya Vasy io ary ho anao ihany koa zay mivavaka mandrakireo hoe mivavaka mba matoy ianao mivavaka zany mba te hahazo mifamonjena matoy ianao mibebaka sy mifona isaka sabotsy sy alahady io mba te ho afaka amin'ny fahotana anao ka tongava fa io Yahosoa io le manafaka ny olona tsy ho mpanota intsony ity le Andriamanitra marina zay anytanana anao mandrakarivo tongava fa Yahosoa le Andriamanitra tena marina manafaka ny olona tsy ho mpanota intsony fa ny akoatran'io Andriamanitra tsisy daholo manipy anao makany amin'ny elo ary mpamitaka io fa ary zay elabe zay tsisy afaka tamin'ny fahotana zany na iza nandritry ny 2 rivo taona fa rehefa tonga ny ambassadeur ny Yahosoa Elia nitory ny hoe Yahosoa no anaran'io mpamonjy io nitory an'io momba n'io Yahosoa io zay natao batisa afaka amin'ny fahotana ary tsy manota intsony tena izay mihitsy miaraba tompoko manasa antsika ety amin'ny faritra Akadivorobe Soalandy Bevalala Pahitrosy amonjy ny 4 mars eny Ambodrapeto andramo dia izao fa tsara io hoe zay no anareo ny faritra voatanisa rehetra teo iny dia tongava daholo ho amin'izay fety be izay miaraba ny ambassadeur ny Yahosoa Zedia Elia sy anareo amin'ny plateau ary ny mpanaraka ny fandarana rehetra manentana ny olona rehetra ho avy amin'ny 4 mars ho avy zao ankalaza sy anome voninahitra ny Andriamanitra tena marina sy mpanafaka amin'ny fahotana fa fety be tsy misy toy izany io ary tsy fahita na iza eto ambonin'ny tany io hoe ka dia araroty ireo olona ao fa sao amin'io no itodian'ny fanahinareo aty amin'ny Yahosoa avy aty Mahibahoaka Ivato ilay manentana zay mihitsy araka ny teny ambassadeur ny Yahosoa hoe tsy fantatrao anie zay zavatra ho ataony Yahosoa aminao amin'ny fotoana io satria eo izy amin'ny fotoana io satria fetiny io manatrika eo izy ka dia izay hoe mitongava indrindra ho anao zay tia be an'izany Yahosoa zany tia be an'ilay Andriamanitra mpanafaka amin'ny fahotana lay ny teny hoe aza manota intsony ary izy tokoa moa n'olona tsy akamamy an'izany hoe tsy manota intsony zany dia ny zavatra tena faratampony tena tsara anie zany ary izany tsy mba haniry an'izany hoe tsy hanao ratsy izany tsony fa ny olona manao ratsy io tena mijaly diakona izy indri dia hadalan'ny olona koa indrindra makahalany zany hoe tsy manota intsony zany zay no akahalainy mitory zany no afaka amin'ny fahotana zay miaraka amin'ny Yahosoa zany no akahalainy zavatra tena hadalana mihitsy le izy aloha raha ny tena marina satria ny olona tsy mahay mangala tsy mangalatra intsony zany ve no ratsy aiza nisy filaminana akoatran'izany ny evangelista raha ohatra ko anatin'ny fiarahamonina olona tsy mahay manota intsony miaramonina ao amin'ny fiarahamonina ao olona tsy mahay mangalatra tsy mandainga tsy mijangajanga zany mihitsy ary ny tena ilain'ny fiarahamonina zany hoe olona tsy manao ratsy intsony zany vokatry ny fisian'ny mpanao ratsy eny no anasianan'ireny mpitandro filaminana reny fa raha ao amin'ny Yahosoa daholo ny olona anankiray tsy manota intsony inona moa ny ilana mpitandro filaminana dia mitsotsotra ny atokantrany ihany izy dia manavoavontana any filaminana raha ohatra koa fa zany no tena hoe idiran'ny olona rehetrarehetra mihitsy hoe andeha amin'izany fiangonana manafaka amin'ny fahotana mahatonga ny olona tsy ho mpanota fa na ny fontsy aza foanana tsisy tsony raha tonga ao amin'ny Yahosoa daholo ny olona rehetrarehetra diakona satria tsy mahay manao ratsy intsony mikatona daholo mifonja rehetrarehetra katona daholo na ny trano raha na tsy dina
ary tsy misy ato amin'ny osoany tsy mahay mangalatra ny atao amin'ny osoa hita mi zany diako no ohatra hoe misy zavatra olona latsaka eny tsy maintsy misy manatitra eny aloha anizy ty telefona ohatra na volana ohatran'izany satria ny ato amin'ny osoa tena tsy mahay manao ratsy ohatran'izany ohatra hoe mandeha metsena mividy zavatra eny atsena eny ianao mihoatra ny famerim-bola na ny mpivarotra indray zany tonga saina rehefa mamerina n'le famerim-bola mamerina le volany ohatra ny ondrikely ny osoa hoe mbola misy olona ohatran'izany any ve am'izao ziziny tena misy ka aty amin'ny osoa tena misy zany ohatran'tegna zao raha tena niaina nandalo tamin'izany mihitsy famerim-bolan'olona zany mihoatra le izy tonga ty lasa ndray ao miverina mihoatra ndre le famerim-bolanao ty mpivarotra nefa raha am'izao fiainana sarotra zao raha olona atao hoe tsy manana ny osoa zarany aza hoe nahazo an'iny izy lazay fa fitahiny tena raha be fa zay ny hoe ny ao amin'ny osoa tena hafa mihitsy ny ao amin'ny osoa tsy mahay manao ratsy ny olona miaraka amin'ny osoa tena irio mihitsy ny tahaka zany fa sambatra ny eny zany olona tsy manao ratsy zany tsony na ao tokantrano ao ndre fiadanana mihitsy ndre ho an'ny mpianakavy ao anatin'ny tokantrano olona samy tsisy mahay manota intsony miara-monina ao tokantrano tena zany mihitsy na ny mangala-pinana aza tsy misy mangala-pinana zany tsony satria na manao an'izany tena tsy hain'ny olona ato amin'ny osoa mihitsy zany tena tsy mahety tsy mahay an'izany tsony ny olona ato amin'ny osoa ka dia andao ndray toy izy atsika ny famakina ny SMS miaraba ny ambassadeur-ny osoa zay dia Elias ny ankonany ary anareo amin'ny fanentanana manentana antsika ampitiavana osoa mba hamonjy ny fety be ny osoa amin'ny 4 mars ho avy zao ety Ambohidrabe dia tsapanao fa tena tsara zany osoa zany dia ho tonga ohatranay ianao tsy mpanota intsony ary feno fahasambarana sy fiadanany Francine avy ety Fianaratsoa ihany no manentana dia samy tonga daholo mihitsy na ny avy any amin'ny faritany na ny eto Antananarivo sy ny manodidina rehetra dia tongava daholo fa mbola eto Antananarivo ny evangeliste fa ny any amin'ny faritany ara ho tonga mandoa frais déplacement 4 km ny eto Antananarivo zay 4 km manodidina ny Antananarivo moa zany miala n'ity fiangonana ity moa zany misy ianao fa tongava ny eto Antananarivo ara tena tokony tonga be dia be maro mihitsy eto amin'ity fiangonana Ambohidrabe ty raha amin'io datiny 4 mars marina mihitsy zay diakona miaraba ny ambassadeur-ny osoa zay dia Elias ny ankonany ary anareo amin'ny fanentanana ianao zay resy lahatra manatona ny osoa fa ianao efa ato amin'ny osoa fa ianao efa ato amin'ny osoa mihitsy vo afaka amin'ny fahotana fa tsy vita nezaka ao fotsiny zany io ka dia soraty ny anaranao amin'ny batisa dia tongava amin'ny 4 mars fa fety be ny osoa tongava daholo avy ety adego no mandefa an'izay SMS izay io tsy vita ny herinao zany io betsaka ny olona diakona zany hoe fa mba te hiala tamin'ny fahotany zany fa tsy mety afaka amin'io fahotany io zany mihitsy raha tsy tonga ato amin'ny ahosoa ianao tsy afaka amin'izany fahotany zany mihitsy aza manaiky ho fitahany devoly amin'ny hoe aleo aloha mba ho afa-pahotana vao mandeha makany na hoe aleo aloha mba ho masimasina vao mandeha makany aiza no ahatonga anao ho masina zany raha tsy tonga amin'ny ahosoa ianao ny fanamasinana anao dia ny fanahy masina mihitsy no manamasina ny olona anankiray nefa iny tsy azo raha tsy eo amin'ny batisa ka izay indrindra mantsy aty amin'ny ahosoa ihany ianao va lasa olona marina masina tsy manota intsony fa dia andao anatona ny ahosoa fa tena tsara loatra ahosoa tena tsara izy fa dia andao anatona azy ny SMS atsika manaraka indray ary miaraba ny ambassadeur ny ahosoa zay dia Elias ny ankonany ary anareo amin'ny rahalahy sy ny mpiaino manasanareo olombelona rehetra izay tia be any ahosoa ka te ho afaka amin'ny fahotana mba ho tonga amin'ny fety be any ahosoa amin'ny 4 mars ho avy zao fa tena fety be io aleo mahita toy izay tantarainy tongava fa tsy hanenenanao io Lili avy ety Andronony be hoe tsara be ahosoa hoe tena tsara loatra ahosoa zany ka tena Andriamanitra satria tena na vita nanova olona tsy ho mpanota intsony tena na vity ary tena rehefa tonga ny ambassadeur any ahosoa diakona zay nitory any ahosoa sy ny fanafana amin'ny fahotana reto tsika vavolombelona ary dia vaky ny laingana fafin'ny Andriamanitra tsy izy hatramin'izay hoe tsy misy an'izany tsy manota zany fa tsy maintsy manota foana laingan demony iny ary le Andriamanitra tsy izy nampianatra ny olona hoe tsy maintsy manota iny mpiara-miasa amin'ny satana tena mpiara-miasa amin'ny satana ary tena mpiara-miasa amin'ny satana ho any amin'ny famonoana olona ho any amin'ny farimirehetra afy solofara vitany misy ary ny teno amin'ny loha lanitra tsy maintsy lena mandeha tany tsy maintsy filafaka
io ota io fa tandra vadik'oditry ny olombelona io zay mihitsy le fomba fiteniny olo andriamanitra tsy avy antsony marina fa ny mpanota ibebaka dia ohatrany hoe teny ony zany zany teny zany hoe tsy maintsy manota foana zany ny olona anankiray dia avy eo mibebaka atsoina mihitsy ny mpanota ibebaka dia rehefa mibebaka ny mpanota dia nisy toyan'le teny hoe ary amin'izao sisy zao aza manota intsony zay ne ntoyany iny teny iny tsy manota intsony rehefa nibebaka zay le miaraka amin'ny andriamanitra zay le miaraka amin'le andriamanitra tena marina zay dia izay amin'izay no andao arahana zay andriamanitra tena marina izay ho anao zay tena mitady ny tena marina misy mantsy le olona manontany an'le hoe ahoana marina ny tena ahafantarana ny tena marina ity ny ahafantaranao ny tena marina dia amin'izay mahafaka amin'ny fahotana ary mahatonga mahova ny olona anankiray miaraka aminy tsy ho mpanota intsony zay le tena marina zay ary izy efa misy vavolombelona mihitsy ndrehetra zay vavolombelona ary tsy rosy teny fa efa manarivony mihitsy dia raha ohatra hoe ianao zay mbola hoe ny aia ny tena marina aia ny ahafantarana hoe aiza ny marina amin'io andriamanitra ivavahana io dia le vokatry ny asany a dia ndrehetra zay vavolombelona ny fahafana amin'izay fahotana zay ary tsy manota intsony a fa tsara io iahosoa io ary marina zany teny hoentina aminao zany hoe tongava dia ny ahafantaranao fa tsy marina koa le fiangonana andehananao dia io mpampanota lava io ianao tsy afaka amin'ny fahotana ianao tsy afaka amin'ny fahotana io ianao tsy mijanona manao ratsy foana io nefa miantso anao iahosoara tena te ho afaka ianao andao anantona azy dia ho afahany ianao ovakitsika indray ny sms manaraka to miaraba ny ambassadeur any Ahosoa sy Siriana miaraba nareo mpanentana sy mpanaraka rehetra ho an'ireo rehetra izay tia be any Ahosoa dia mbola ao anatinareo ny fitiavana any Ahosoa dia tongava mamonjy ny fety be any Ahosoa jereo lay fanahy fa aza vonoana izy tongava dia andramiko fa tena tsara Ahosoa lova avy aty Ambohibao no nandefan'izay sms izay tena tsara zay moa dia mameromberina foana zay hoe fahatsarany Ahosoa zay satria tena tsara loatra Ahosoa tsisy oatra azy salama tongava daholo amonjy ny fety be any Ahosoa fa tena tsara ny Ahosoa ravaka avy aty Ambohy mahitsy no miantso anareo tongava daholo mihitsy ny indrindra ho anareo tia be any Ahosoa ho anareo zay tsy mba niteny ratsy eny zany Ahosoa zany tsy mba nanohatra ny fampianarany Ahosoa ho anareo mihitsy ny antsoantso sy ny fanasany hoe tongava ndao ifety ifaly ao amin'izany Andriamanitra tompony teny sy ny fampianarana manala ny olona amin'ny fahotana zany sady araroto le tombonandrom-pahavelomana meny Andriamanitra ray ianao dia dada iay avahy hararaoto tombonandrom-pahavelomana menanao io satria matoy ianao mbola velona ohatran'izao maheno an'ity fanentanana eto ity maheno an'le fampianarana mandeha eto ity mbola tokony ahazo ny famonjena mihitsy ianao zay mihitsy ary araroto ihany koa fa le batisa eto Madagasikara any ka amin'ny 2026 batisa anankiray fotsiny sisa dia tsy misy intsony mandra-pahatapitra zao tontolo zao tsisy batisa intsony eto Madagasikara mampitorakovotra ane zany ry mpiaino ajaina fa mahaiza manararaotra ianao fa tsy moramora nykeko rehefa tonga ny fotoana hoe any arina agny zay vao taitra hoe io tokoa ny tena marina nefa ny zavatra fa tsisy famonjena azo atao intsony ka dia mbola misokatra izay varavarana idiranao amin'ny famonjena zay midira fa rehefa mikatona anao io ka mandondony ianao ka tsisy amaly ianao ntsony ary tsisy anokatra anao eo intsony fa dia tavelany ivelany any ianao fa mahaiza manararaotra ho anao zay efa resy lahatra io zany tongava tapao amin'izay ny hevitra fa aza manjeny ny andro lava mitsangana ozy ny soratra masina dia miantsony anarany dia manaova batisa koa ny evanjelistra ndre misy an'le olona hoe manakasaka na aza mandeha makango aza miditra amin'izany mihitsy ianao ho sakasakanan' olona zany fa famonjena ny fanahy io ary ny fanenenana ambadika an'izao fa tsy sady ren'olo reny tsy avonjy ianao zany tsy avonjy mihitsy ny olona avonjy ianao zany izy koa raha hiatrika ny fitsarana anazy koa ary izy ka ny zava-doza mihitsy ndre anao zay efa tapa-kevitra hoe hanatona ny Ahosoa io fa lasa voasakasakany olona indray rehefa avy eo anao mijanona le olona indray resy lahatra miditra tao batisa tena zava-doza mihitsy ianao nitaraiky very any amin'ny elo agny fa izy voavonjy amin'izay rehefa avy eo ka dia mbola misy ny farisendahatra eo aminao ao aza mety sakasakanan'olona zany mihitsy ianao fa tongafa
ary zay hoe tsy maintsy mahafo ny zavatra rehetra rehefa hiaraka amin'ny aosoa mahafo ra ireny vady rahalahy zanaka na vavy hatramin'ny aina tsy maintsy afoy daholo zany rehetrarehetra zany satria reny le manakana ny olona tsy ho tafiditra amin'ny fanjakany lanitra mantsy reny diakona dia manana fahasahina mihitsy mandray an'izay fanapaha-kevitra zay fa ny osany eny melo lalana makafara aza miditra klasy ny osa fa ny voalohan-daharana agnisan'ny loha laharana amin'ny fisipazana ka reo le osa reo mantsy le matahotra vadina matahotra fianakaviana na matahotra fiarahamonina na le fahatahorana olombelona ka aoka ty tahotra olombelona mety maty ty aoka ty tahotra olona zay lazain'andriamanitra fa kakana solitra ty aza matahotra olombelona zany fa ny fanahinao avotana sady eo ndre fanambaran'andriamanitra misy ho lozany zay matahotra olona ka anao zay tsy te hidiran-doza za matahotra olona mety maty io ianao fa zay matahorana zay mahay manipy amin'ny ely zay mihitsy miaraba ny ambassadeur-ny Osoazy dia Elias ny ankonany dia miaraba antsika rehetra e andao ankalazany Osoa amin'ny 4 mars tsara ne izany Osoa zany indrindra isika ety Itaosy sy ny manodidina sao isika akaiky ety indray no tsy ho avy amin'ny tsy ho avy rendez-vous 4 mars 2025 fetra avy ety ambony soa Itaosy ihany no mahanentana ozy izy raha be marina ndre raha ohatra ny Itaosy eto ndray tsy ho tonga tandremo so teny maizina postony mazavy eo tena marina misy zany teny mpanahitana avy ny tokantrano nisy fotoana moa nalaza tao fianarantsoa mihitsy ho ampitenena zay diakona hoe maizina potitra mazava tahaka ny talatana fano tam'zay ny jiro akaiky eo ihany ny sorosan'ny jiro nefa nisy maizina nefa izy maizina tam'zany fa dia mba tsy ho tahaka zany hoe mazava ne ty tonga eto amintsika eto indrindra eto amin'ny farisy Itaosy eto no toerana voafidiny Osoa ivoahan'le fampianarana miaraba ny ambassadeur-ny Osoazy dia Elias ny ankonany sy anareo mpanolotra ny fandarana manasa antsika rehetra zay tibiany Osoa ho avy amin'ny 4 mars any Ambohidrapeto indrindra isika eto Antsirabe sy ny manodidina tongava ny mevonahitra n'Andriamanitra mpanafaka amin'ny fahotana fanja avy aty Antsirabe no nandefa ny SMS miaraba ny ambassadeur-ny Osoazy dia Elias sy Rena tongava amin'ny 4 mars fa tsy tongava izy amin'ny 4 mars fa avelao any ny olanao fa andao ankalazan'ilay nary anao ihany do avy aty talatany volon'ondry any dia ny manaraka toy indray miaraba anareo manasa nyzay rehetra ty beany Osoa ho avy amin'ny 4 mars fety be any Osoa ilay nyteny hoe aza manota intsony avy aty Boda velona no nandefa n'izay SMS izay tsara be ny zany tenin'ny Osoa hoe aza manota intsony zany tsara tena tsara be mihitsy tena tsara ary ny fanahy ho any amin'ny lanitra tena faly mihitsy maheno an'izany diakona tena fifaliana sy fiadanana fahasambarana mihitsy zany hoe aza manota intsony zany ary tsy mahay manota intsony tsisy akoatrin'io ny olona mantsy diakona mieritreritra hoe zany olona tsy manao ratsy na tsy manota intsony zany dia ohatrany hoe mijaly be zany dia ohatrany hoe tena voafify be dia ohatrany hoe tena hoe mijaly misy zany tena hoe voageja be sy ny any nefa ny olona afaka amin'ny fahotany zany ny tena olona afaka zany ary tena sambatra tena hoe milamina tsara mihitsy fa ny olona fahotana ary andevoziny fahotana zany eny tena fahorina ne zany manota zany mihitsy tena fahorina mihitsy tena zao ny aina tamin'izany ny evangelista ny fonimbola sy tonga tady fa tena fahorina mihitsy indrindra zany fijaliana mihitsy eny ary raha hoe ny olona ty amin'ny Osoazy efa afaka tamin'ny fahotana efa nodioviny Osoa ny andeha hoe averina anao zavatra ratsy zany fa tena fijaliana tena hoe mety efaratra any amin'ny famonotena mihitsy ara raha tena famoizapo mihitsy satria tena zany manota fa zany tsy manota zany tena fahasambarana indrindra zany tena fahasambarana ka mahatoa ndre io Andriamanitra marina manafaka amin'ny fahotana io Osoa ny teny hoe aza manota intsony zany zavatra tena hoe lozana izy zany io tena loza ary tsy ahitana fiadanana sy filaminana zany mihitsy zany eo ka le olona miaraka aminy tsy tia intsony zany ny hijaly sy zoavim-pahoriana fa le hiadana sy hofinaritra ho feniny fahasambarana dia nafarany tsara hoe amin'ny sisy izao aza manota intsony tena izay mihitsy miaraba ny ambassadeur-ny Osoazy dia Elias sy ny ankonany manentana ny olombelona dia miantso antsika rehetra tongava daholo mihitsy
miaraby zay maniry ho afaka amin'ny fahotana dia tongava amin'ny katomarsa anome voninahitra ny aosoa fa izy ilay nyteny hoe aza manota intsony zay maniry ho afaka amin'ny fahotana rehetra dia tongava daholo e ary ny olona tokoa ny diakona tsika zao efa niaina tao anatin'izany fahotana zany talora mbola tsy tao amin'ny aosoa fa io rehefa avy mavita an'le ratsy atao iny ianao fa manenina ihany rehefa tena manenina ianao fanenenana mihitsy io ary maniry foana ianao hoe tena mba hiala am'le izy dia eny mba ohatrany hoe mba miezaka eny dia nefa avy eo miverina manota foana ihany manao an'le ratsy foana ihany mba maniry foana hoe ohatra hoe rehefa mba tonga rangahy iny farany taona iny miditra amin'iny tomba va ajanona any am'izay to fitenenan-dratsy to mba tsy teny ratsy sony am'izay na hoe ajanona any am'izay ny fisotroana toka sy nohatra an'izany fifoana sy mandeha fotsiny ny herinandro na ohatran'izany dia iny tafavirina am'le izy ihany rehefa tsy afaka amin'ny herin'ny tegna mihitsy ny mahatonga nay niteny aminao hoe ianao tsy afaka eo zany ianao e raha tsy manantona ny aosoa ao amin'ny aosoa ihany ianao vo afaka ary ao ihany ianao vo tena tanteraka le hoe tsy manota misy hery avy any ambony misy hery avy any amin'ny aosoa misy miasa ao anatiny dia le fanahy masina zay mihitsy ny asan'ny fanahy masina io satria rehefa no afahany aosoa amin'ny fahotanany ny olona anankiray diakona dia tsy vitany hoe nafahany fotsiny fa mbola nomeny an'iny fanahy masina iny avy eo ino le tena tsy ananan'ny olona mpangalatahaka mantsy le resaka fanahy masina ho an'ireo le mpangalatahaka ny anarany aosoa dia mba mitoritory aosoany amin'ny rehetrarehetra nga ny fanahy masina mety ho any aminareo zany io fanahy masina iny eny mahatonga ny olona miaraka amin'ny aosoa tsy mahay manao ratsy tsony satria io fanahy masina io ny asan'izany fanahy masina zany dia mibetsy mananatra ny olona miaraka amin'ny aosoa mitary-dalana azy ho amin'ny marina rehetra iny fanahy masina iny mametraka ao am-pony sy ao an-tsainy ao ny lalàna ny aosoa mba hahatonga azy tsy hanao zavatra ratsy intsony mihitsiny ka zany tsy hanananareo mpangalatahaka mihitsy zany fanahy masina zany tsy hananany zay hany ka na ity datin'ny katomarsa ty fosiny indre dia efa hitarafana ny mpangalatahaka fosiny ay zany mba reo mangalatahaka ao ny anarany aosoa reny manao fety aosoa datin'ny katomarsa aisa zany nareo an'izany katomarsa zany satria mifisian'ny daty katomarsa dia profo mihitsy fa tena hoe tafaverina le fanafahana amin'ny fahotana sy ny famonjena diakona satria zay mihitsy le katomarsa hifaliana satria tafaverina ny famonjena ka raha ohatra zany ka hoe nitory ny famonjena ny tany am-pangalatahaka tany raha nitory ny famonjena izy dia tokony nisy fety voadidy ihany koa nataon'izy ireo satria rehefa ohatrany hoe tafaverina tao an-trano indray zao le zanakadala ohatra dia tena nisy fety be natao mihitsy nisy dia tao nisy famononany matavy tao satria tena mety mihitsy mantsy no mifaly sy mandia rehefa tafaverina amin'io dada iava io ny olona anankiray zay atao hoe niaina tamin'ny fiainam-pahotana tany aloha tafaverinao aminy lasa tsy manota intsony dia tena fifaliana be ao amin'ny lanitra ny lanitra ka rehefa tafaverina koa ny famonjena tamin'ny alalan'ny ambasadeur any aosoa zay alia dia nanindra ny datin'ny katomarsa io aosoa anaovana fety ifaliana hiatsiarovana ny soa nataony aosoa ifaliana ny amin'ny sonomeny dia zay le iantsonantsika amin'io datin'ny katomarsa io tongava daholo fa tena tsara ny raha olona miaraka amin'ny aosoa raha aosoa marina no arandro zareo any moko tsy maintsy nahazo teny ohatran'ny tonga atao amin'ny fanjakany aosoa koa izy hoe datin'ny katomarsa io no akalazanareo ozy aosoa ny SMS antsika manaraka salama ambassadeur any aosoa ZDA Elias sirena tsika rehetra angalao tsiro ny fanasananao re olonao dia hitanao fa vrai Dieu aosoa aza manaiky ho mpanota lava zao fa lasa faly loneo izy tena zay marina ny devolo loneny no faly amin'izany hoe olona mpanota zany satria ny devolo mpanota hatramin'ny voalohany ary faly ny devolo mihitsy mantsy le olona manota io ka zay mihitsy ny lasa ny devolo ny voaindraindra foana amin'ity le hoe tsy misy an'izany tsy manota intsony zany fa tsy maintsy manota foana indrana devolo zany fagnomezana vahana ny devolo mihitsy ary fanambanina n'ilay ten'Andriamanitra mpanafaka amin'ny fahotana satria tohatra milaza zany hoe tsy nahavita nin'inona izy nidina tety iny ka izay dia miteny mihitsy hoe sanatria zany hoe tsy nahavita zany fa tena nahavita azy aosoa zay zao dia vavolombelona fa tena nahavita aosoa tsy matimaty foana iny teo ambony tsy matimaty foana izy
tsy latsa-datsaka fotsiny zany rany fa nivokatry ny rany latsaka teo amin'ny azo fijaliana sy ny famonjena nataony dia ny fahafahana amin'ny fahotana tsy manota intsony zay miaraka amin'ny ahosoa zay mihitsiny dia toy izy antsika trano ny famakina ny SMS miaraba ny ambasadora ny ahosoa zay dia Elias sy ny ankonany dia miaraba nareo koa hoe tena mientanentana ny fo hitsenany zany hoe fetin'ilay Andriamanitra nahary antsika izany tongavinareo izay tsy niteny ratsy anazy andao amin'izay anome voninahitra anazy andao an'izay anome voninahitra anazy tsika rendez-vous 4 mars fanampy Antsirabe ihany fanampy ka manontena tian'olo zay fa lasa hoe fanampy Antsirabe ihany ny SMS atsika manaraka toy indray dia mbola avy any Antsirabe ihany koa izy ity salama tompoko ho anareo milaza izay ho anareo milaza zay inona hono zany salama tompoko ho anareo milaza zay tsy manao ratsy ka tsy afaka amin'ny fahotana zany ianao ratsy ao soa mihitsy no manadio anao amin'ny alalan'ny rana latsany fitiavana izy lehibe ny famonjena nataony meteza ianao ovonjena tongava amin'ny 4 mars Ambodrapeto tana Claudine Antsirabe no manentana ataovy mazava tsara andro Claudine ny SMS rehefa mandefa SMS fa manjary sahirana ny mpamaky amin'ny famakina ny SMS sady lasa mampidiridiry maso be izy tena inona ty lazainy Claudine ty miaraba ny ambasadora ny Ahosoa zay dia mivady ary anareo mpanentana miarabanao ihany koa manasa anareo rehetra manam-pitiavana ny Ahosoa eto ambonin'ny tany amerina ny voninahitra izy mianaka ny 4 mars ho avy zao eny Ambodrapeto ilay fotoana nambintso avy ety amboy manarina ihany zay no nandefa ny SMS miaraba tompoko ohatrany hoe vendrana ny fiheveran'ny olona n'izany hoe afaka amin'ny fahotana zany sady daladala fa izany indray zao no alan'olo amin'izao ka zay adalana mihitsy eny izany evanjelistika adalana nezany hoe makalany afaka amin'ny fahotana ho alan'ny olona ndray io le mbola nyresantsika teo tena zany olona tsy manota intsony tsy mahay mangalatra tsony zany ve dia mba ratsy ve zany aminao zay mieritreritra zany io ratsy tena vendrana mihitsy ny olona afaka amin'ny fahotana dia raha ny olona zany no miteny hoe tena ny mpanota indray no manam-pahendrena ohatran'izany dia tena efa tsy any amin'ny lalana tsizy efa tena tsy izy tsony zany fa tena efa tsy olombelona tsony zay mihitsy efa tsy olombelona tsony efa devoly vatana devoly velona mihitsy zany satria ny devoly ny faly amin'izany fahotana zany ary ny devoly efa mpanotatra amin'ny voalohany miaraba ny ambasadora ny Ahosoa zay dia Elias sy ny ankonany dia miaraba nareo mifanentanana ihany koa miantso ny olombelona rehetra izay tia be any Ahosoa ka teo afaka amin'ny fahotana mba ho avy ny Ambodrapeto amin'ny 4 mars izao anome voninahitra ny Ahosoa ilay niteny hoe aza manota intsony mafo izy fotoana ho any Ahosoa raha tia be azy ianao koa dia tongava daholo re madame sitraka avy ety Ambodratrimo ihany no manentana zay mihitsy ho anao zay tia be any Ahosoa io tia be any Ahosoa ilay niteny hoe aza manota intsony ndao hifaly ao amintsika amin'io 4 mars io amin'ny valorany fidirana Mariana ihany zay amin'ny valorany fidirana amin'io 4 mars io dia ny toerana moa zany dia ety Ambodrapeto itosy ety ny alatsinainy 7 volana marsa moa zany dia tsy misy ny fiarahantsika miangona ety fa ny manomboka ny talata 4 ny volana marsa mihitsy moa zany izy fa ny alatsinay moa zany tsika dia samy any tokantrano any daholo isy ny réveillon zay hitsenantsika ny fety any Ahosoa manomboka ny alatsinay maraina dia efa isy eto ny fanentanana sy ny fandizana sy ny maro samihafa rehetra entsika hiderana sy hanomezana voninahitra ny dada Evasy Ahosoa sady efa hifalitsika sady andraisantsika ny fahatongavan'ilay 4 mars zay fotoana lehibe ahatongavany Ahosoa ho amin'izay fety zay io fifaliana io tena tsara io mety mihitsy mamono matavy amin'ny fotoana io tena mety mihitsy io mihitsy ny tena io mihitsy arany tokony hamonoana ny matavy mihitsy
ia fa sy regny fetifety ety ambonin'ny tany ety hatram'izay reny fa io raha misy ny tena fifaliana tokony tena hoe anaovana fety goavana mihitsy aminona ny tena matavy zay mihitsiny dia io katatomarsa io miaraba ny ambasador any Osoa sy ny ankonany ho anareo ty be any Osoa ity fanasana ity tongava amin'ny 4 mars izao fa miandry anao lay ity anao dia Osoa lay tena manafaka mifahotana avy aty Ambohidratrimo no manasa miandry anao ary tena miantso anao lay tena tianao Osoa zany ny manaraka toy indray miaraba ny zandriny Osoa Zedia Eliasy sy riana miaraba nareo rehetra ety amin'ny faritra Soavo Masoandro sy ny manodidina tongava daholo zay tena te hovonjena sy ho tonga toanay tsy manota intsony matsiro ange zany tongavy tahina avy ety Soavo Masoandro ihany matsiro ane zany tsy manota intsony zany diako tena matsiro tsisy ohatran'izany tsy mahay manota intsony miarabantsika rehetra ao amin'ny plateau ao miantso ny olona rehetra hamonjy ny fetin'ny 4 mars izay tena goavana azahoana hery sy fifaliana sady tena mahafinaritra tongava maro ary ovonjy ny fanahinao Viviane Fianaratsoa no nandefa an'izay SMS izay dia tongava daholo mihitsy dia ovakitsika indray ny SMS manaraka miaraba ny ambasador any Osoa Zedia Eliasy ny ankonany ny mpanentana ary ny mpiain'ny SFF fa miantso anareo zany mevonahitra ny daday Avasy Osoa amin'ny 4 mars ho avy zao ety Ambohidrapeto Antananarivo ety amin'ny Folobe ihany zaratsika aza mbola misy fotoana tahaka an'izao anomezam-boninahitra azy mianaka miditra amin'ny valora maraina amin'io ny tena fifaliako dia ho avy ao Osoa malala amin'io avy aty Sabotsinamena fanjana manasanareo tian'io Andriamanitra tena marina io satria tena ho avy eo mihitsy Osoa amin'io fotoana io fa saingy hoe izy aloha dia tsy hoe ho hitan'ny masonao eo fa tena ho avy ao izy amin'ny fotoana io ary ny fotoana fahatongavano mazava ho azy ane zany tiakona dia ho fanehoany fa tena izy lay tena nandatsaka andrany ary izy ilay naniraka sy nandefa ny zandriny ety amintsika ambassadeur any Osoa Zedia Elia izay nitondra ihany koa n'izao famonjena lehibe zao nitory ny fanafahana amin'ny fahotana ary izay rehetra nataony Batisa tsy manota intsony fa tena afaka tanteraka mihitsiny ary tsy mahay zany manota zany intsony fahasarana sy fahasambarana mihitsy ary zany tsy mahay manota intsony zany tena izany ane ho antsika totokatrano atsony tena miaraka amin'ilay Andriamanitra tena marina io ane tena tsy manota intsony fa laingana fafiny devoly hatramin'izay zany hoe tsy misy olona tsy manota zany laingy zany aza mba mino an'izany lainga zany aza mino an'izany mihitsy intsony aza manaiky ho fitana intsony fa ny Andriamanitra tena marina dia manafaka amin'ny fahotana ary tena tsy manota intsony zay miaraka aminy zay no natonga tena aza manota intsony ary zavatra iainanay ato zany ary izy ny teny fa raha ny zanaka manafaka anareo tena ho afaka ianareo tena afaka ny miaraka aminazy tena afaka tanteraka mihitsy ny SMS ntsika manaraka ato allo manentana izay ty be any Osoa mba ho tonga amin'ny 4 mars fa rehefa tsy ty azy aza mandeha sao dia nen'ny olona fifaliana no entina mody fa nenao faty zerany Osoa no entinao mody any tsy aleo ve tsy mandeha raha mpanao ratsy mamitiana avy aty amin'ny Bodiady any tongava reo olona araka le falazaintsika diakona hoe ny olona atsotsika dia le olona mpanota mihitsy azy no antsony Osoa mba hovonjena ho afaka amin'ny fahotana fa tsy hoe adraso aloha tonga olo-masina na tsy ho mpanota zay vao tonga fa ao anatin'io ilainao tia be any Osoa satria mba te ho afaka amin'ny fahotana ianao tia azy ianao satria izy ilay tena mpamonjy ny teny hoe aza manota intsony atsoina misy ava amin'ny fotoana io satria tsy mifinaritra ny mila dokotera fa ny marary dia ohatran'izay ihany koa
ny mpanotany mila famonjena dia tongava daholo mihitsy mba hovonjena zay teo voavonjy rehetra fa tonga eto ny famonjena sady efa tonga mihitsy izy mikaty marsy sady ilay mpamonjy ilay nandatsaka ny raha mihitsy no avy eo amin'ny fotoana zandriny rany ko efa eto raha zandriny koa moa dia efa 7 taona na tongavany teto amintsika teto a nitory an'izany fanafahana amin'ny fahotana zany satria efa tany amin'izany taona 1984 zay nanombohan'ny ambassadeurany Osoa nanao ny asany zany nefa nisy an'izany olona tsy manao ratsy intsony zany tany no efa niseho ny fanafahana amin'ny fahotana zay mihitsy ny tany no efa niseho zany fanafahana amin'ny fahotana zany a 7 taona zay no nitorianany Osoa ary rotiany ho an'ny malagasy fa efa ikatony io varavarana io ho an'ny malagasy ka eo misy ny evangelista ny tena sindrina mafy mihitsy amin'le hoe efa ikatona tokoa ny ty varavaran'ny famonjena ty eto Madagasikara ary izy agny ampitan-dranomasina indray zany ny sisa rehefa avy eo dia vita ny 2026 dia tapitra ny eto ary tsy hisy intsony mandrakizay a fa agny ampitan-dranomasina ihany dia dia mbola hoe akaiketo le famonjena dia mbola hitanareo eto ny ambassadeurany Osoa Ziadia Elia manatony anareo an'zo fanjakany Osoa andao hiaraka amin'ny ambassadeurany Osoa Ziadia andao manaraka anazy fanenenana ny jere fotsiny ny evangeliste fray fotsiny ho anday agny ohatra koa fray anday makagny Antsirabe fotsiny efa olana ahoana aiza ny ahitako fray vao may hoe andeha eo agny ampitan-dranomasina agny ianao satria misy teniny faminaniana igny masy ny evangeliste lalaino amin'ny amosa toko fahatelo andininy 8-11 hoe hoavy ny andro naterako misary amin'ny tany ozy dada iay ava tsy fandrikanana etaetan-drano fa fandriana aheno an'io teny mariny dada iay ava io hivezivezy ny olona hitady hiampita ranomasina hatrany avaratra ka hatrany antsinanina eny hivezivezy hitady fa tsy ahita intsony izy moa le hotadiavina io fa ny ambassadeurany Osoa Ziadia Eliany ily hotadiavina tsy ho hita io hoe aizy igny fa atao batisa aiza fa zay fa te atao batisa satria izy lay teny a tonga tety mitondra le teny fanafana amin'ny fahotana fa tsy ny baiboly anie no tenena am'izany ny baiboly anie fa samy manana ny olona any tokantrano fa lay mpitondra ny teny lay voahiraka hitondra ny teny le anao batisanao ambarany soratra masina zany hitady am'izay anao fa tsy ahita am'izay fotoana zay ka dia mbola hita ny ambassadeurany Osoa Ziadia Elia dia andao manantona azy andao hiaraka aminy fa hoentiny ho any amin'ny lanitry ny lanitra isika satria natao hoe misy fampianarana napetrany areo hitanao vakinao amin'ny mamerina miaino amin'ny radio agny eo na ohatran'izany fa raha tsy vita batisy ianao tsy misy famonjena azonao zany fa tsy maintsy ny ambassadeurany Osoa Elia ihany igny no hotadiavinao hoe aizy igny anao batisana satria ny batisa atao amin'ny Osoa ihany no manadio afaka amin'ny fahotana sy andraisana ny fanahy masina mba hahatonga ny olona ray tsy hanota intsony ary tsy mahay manota intsony igny ny fahafahanao hiditry ny lanitry ny lanitra ary manao batisa dia tsy maintsy ilaina mpianatra ihany ka ho anao zany zay mety Madagasikara indrindrandrindra tena mahaiza manararaotra n'io andro satria ne rehefa hivoaka ny ampitan-dranomasina io diakona zavatra hiazakazaka ny fantehan-javatra io nga io izy hoe 7 taona tahaka ny teto Madagasikara intsony nefa andehanana any fa ny fandehanan'ny ambassadeurany Osoa mivoaka ny ampitan-dranomasina ane dia efa dingana hafa mihitsy zay amin'ny asa zay ampanaoviny Osoa azy ety ka dia zay tongava daholo atsika zay mbola afaka ho tonga dia mbola kaiketo izy mbola ho hitanao eto izy fa raha fray andehananao amin'ny ampitan-dranomasina agny zany iny ka manahirakirana ho resy lahatra ianao dia ho andeha atao batisa ny fray andananao agny na ny fray n'hôtely atorinao agny enjakenja zany amin'ny teny olona hoe mozamozatra ihany andova ketsika nesanesa manaraka diakona miaraba ny ambassadeurany Osoa Ziadia Elia sy ny ankonany ary ny mpanentana manasa ny olombelona rehetra izay tibe any Osoa mikate marsa ho tonga hidera sy ankalaza ary anome voninahitra an'Andriamanitra marina mpanafaka amin'ny fahotana tongava daholo fa feteny io zanety avy aty anansana no manao ny SMS ozy izy dia toisantsika hatrany ny manaraka miaraba ny ambassadeurany Osoa manasa ny olona rehetra izay tibe any Osoa mba ho avy amin'ny 4 mars zay ho anareo izay tibe any Osoa tena aza tsy tonga zany mihitsy fa tena tongava daholo allo tonga ty ny andro malaza re olona tena fety tsy manam-paharoa aty amin'ny fiangonany Osoa amin'ny 4 mars ho avy zao asaina hiaraka hifaly amin'izay ianareo izay tibe any Osoa hoe avy aty malaza Tanjombato ihany
salama daholo e aza matorotorona varomarina fa efa kely sisa de ho tonga ilay fotoana katomarsa ilay fotoan-dehibe tsy mba lefy laza koa de tongava daholo ianareo ety Nosy Be Trimoloharano Nosy Be Trimoloharano distrika Andramasina sy ny manodidina rehetra ny veriko hoe ry Nosy Be ry mitsena ery ka Nosy Be Trimoloharano zany distrika n'Andriamasina zany tongava daholo ianareo sy ny manodidina rehetrarehetra eny ozy lay nandefa ny SMS miarahaba ny ambassadeur any Osoa sy ny ankonany aza manaiky ny tsy ho tonga amin'io fety be any Osoa io hoanao zay tia be any Osoa rendez-vous 4 marsa nomena avy ety talata amin'ny volon'ondry no manentana ny manaraka indray miarahaba ny ambassadeur any Osoa sy ny ankonany ary anareo mpanentana avy ety Tsirabe ve zany avy ety Tsirabe no manasa ny olona rehetra anome voninahitra any Osoa amin'ny 4 marsa ho avy zao Antsirabe iny fa de fanafoezana moa nanaovany azy miarahaba ny ambassadeur any Osoa Zedia Elias sy ny ankonany manasa ny olona rehetra izay tia be ny Osoa sy te hamonjy ny fanahy ho any amin'ny lanitra ny lanitra de tongava daholo anatrika ny fety be ny Osoa amin'ny 4 marsa ho avy zao fa hitan'izany fifaliana be miaraka amin'ny Osoa mpamonjy ny fanahinao zany ianao amin'io ka de tongava daholo ary iando avy ety Tsirabe ihany no nandefa an'izay SMS izay de ovakitsika indray ny SMS tsika manaraka ato miarahaba ny ambassadeur any Osoa sy ny ankonany sy ny mpanolotra ho any zay tia be any Osoa mifo azy amin'izay izay matory fa efa tonga ny mpamonjy izay tena manafaka amin'ny fahotana atonga ho tonga masiny ianao ary tena tsy mahay manota intsony ho anao zay mipetraka ety amin'ny fokotanina Andraisoro sy ny manodidina feno hery izay mipetraka aty Antsamevy no nandefa ny SMS moa zany de feno hery ony miantso anareo zay tia be any Osoa ho tonga ety Ambodrapeto ankalaza an'ilay fety be an'ilay Andriamanitra miteny hoe aza manota intsony tena tsara izy raha tena marina tokoa ny Andriamanitra zay nitompony olona sy narahany olona hatramin'izay de akona de tokony efa tenina verimberiny reny mpitondra fioavany reny ny hoe aza manota intsony satria ny tena miaraka amin'io Andriamanitra io tena tsy manota intsony fa matotsy nivoaka tamin'ny vavany reny mihitsy zany de satria Andriamanitra tsy izy tsy mahafaka amin'ny fahotana fa mpisandoka sy mpisoloky ny Andriamanitra zay nitompony reny hatramin'izay ahoana tokoa moa no hitenenany ny evangelista hoe aza manota intsony nefa izy raha tsy afaka amin'ny fahotana izy raha tsy afaka amin'ny fahotana sarotra mihitsy ny hitenenana zany tsy afaka teny hoe aza manota intsony satria le Andriamanitra tompony mihitsy anao tsy mahafa-pahotana tsy navita na afaka ny olona tamin'ny fahotana zany mihitsy ary zany Jesosy zany ny araka ilay teny efa nomen'ny ambassadeur any Osoa tsy nidina teto amin'ity planeta Terre ty zany any zany Jesosy zany fa miantona any amin'ny planeta any ambony any amin'ny Andromeda any ambony any zany tsy nateraky ny Virgine zany iny ary tsy teraka tany Betlahema ny Jody zany iny tsisy an'izany Jesosy teraka tany Betlahema zany tsy misy an'izany Jesosy avy any Nazareta zany aza mety ho fitana anareo tsy misy an'izany Jesosy nifantsika teo amin'ny azo fijaliana sy nandatsaka ny rano zany tsisy zany tsena tsy misy zany fa raha nisy zany efa ela ny mpitondra fivavahana no nilaza taminareo hoe tsika ry havana de tsy manota intsony fa matoa izy nilaza hoe mpanota tsy iny lay nifantsika teo amin'ny azo fijaliana fa zay le hoe fotoana ny fifoazana amin'izay zao fa aza manaiky ho fitana sy ho vonony Andriamanitra Jesosy avy any Nazareta zavatra tsy mitombona mihitsy ny na le anarana avy any amin'ny planeta Andromeda iny fa tsy avy any Nazareta zany fa aza manaiky ho vonony iny zany anarana teny gasy be zao Jesosy ny avy any Nazareta de Yahosoa niteraka tao Betlahema ny Jody araka ny voalaza amin'ny mpaminany Mika de Yahosoa lay nateraky ny Virgine Maria de Yahosoa lay nifantsika teo amin'ny azo fijaliana sy nandatsaka andrany de Yahosoa lay nambarany soratra masina io de Yahosoa lay nahatanteraka ny tenin'ny mpaminany rehetra de Yahosoa mpaminany Israely ihany andro milioka 24-47 ao ndreny evangelista hoe mba hotorina amin'ny anarany fibebana sy ny famelan-keloka amin'ny firenena rehetra miatomboka avy eto Jerosalema iza zany zay anarana zay tao Jerosalema natao hojerevana ary ny arsiva amin'ny commune ny zareo ao hoe mba hojerena hoe izy moa ny anarany zanak'Andriamanitra iny teto Jerosalema tompo
tsy jesosy zany mihitsy no hitanao ao fa za mety ho fitany ianao mpiainao jaina tao tokazany zay mpanaradiany jesosy rehetrarehetra voafitaka ianareo fa tsy ho jesosy zany mihitsy no misy moa de mpitondra fivavahana zao mihitsy de hoe jesosy ny ao anatin'ny baiboly ao io jesosy de nefa de anarana gasy be zao anarana gasy de anao ve mpitondra fivavahana jiosy lay mpamonjy de ahoana moa no lasa ho anarana malagasy na ianao aza tokony ho tonga saina am'izany any hoe ahoana tokoa moa nampivadika an'ity anaranyity lasa anarana malagasy sy mamany israelianina anarany zanany no tena anarana malagasy zavatra tena tsy marina mihitsy eny io io anarana antsonareo io tsy izy mihitsy ny fa fitaka daholo nareo zay natonga anareo tsy nisy afaka tamin'ny fahotana zany mihitsy ka zavatra tsy le mpanafaka ny olona fahotana andriamanitra nefa miteny hoe tsy misy anarana hafa mba ny lanitra nomena ny olona azahoana famonjena de avy amin'ny jiosy anefa dikan'izay le anarana ny antsona azy tany amboalohany anarany amin'ny teny jiosy io zany tsy azo ovana ho anarana hafa zany izy iny na hoe andeha ho tononona amin'ny ao adika amin'ny hoe amin'ny teny pirenena hafa zany le anarana ho avadika amin'ny teny pirenena hafa zavatra tsy azo atao zany fa fady fa fandikandalàna le zany lalàna mipetraka tsara mihitsy indreo miasan'ny apôstôly 4 tour tsy misy famonjena amin'ny hafa ary tsy misy ozy izy anarana hafa nomena ny ambany lanitra zona famonjena zany hoe anarana tokana ihany zany le anarana tokana lalàna mihitsy lanitra sy ny tany olevina io zany teny tsy volevina ary zareo fa rehefa Yahosoa le niseo tamin'ny Paoly apôstôly iny ihany koa le tamin'ny azavana be natonga ny Paoly apôstôly ho jamba satria tamin'izay fotoana zay Paoly lesaka hoe andeha hanenjika ny mpianatra Yahosoa de nandrefy eo mihitsy izy Paoly apôstôly nyteniko tamiko tamin'ny teny hebreo teny hebreo de ozy le teny taminy hoe fa nahoana moa ianao no manenjika de nanontany Paoly apôstôly hoe fa iza moa ianao tompoko de namaly izy tamin'ny teny hebreo nanonona ny anarany zao izy no Yahosoa zay enjenao fa eo mo lefa jesosy zany ve de ho teny hebreo ve zany tsy teny hebreo tongava saina atsika fa zany jesosy zany tsy teny hebreo zany tena mba mila tonga saina mihitsy aloha mahatsiarova tena indrindra fa le famonjena efa hikatona ny eto Madagasikara ty mbola varomarina amin'ny jesosy farany maty ao ianao toy izy atsika hatrano ny famakina ny SMS allo isika rehetra manam-pofinaina tongava monjy ny fety be any Yahosoa ny 4 mars 2025 ho avy zao fa tsara loatra Yahosoa hoe avy ety soavina no nandefa n'izay SMS izay ny SMS atsika manaraka miaraby filoha-pirenena ve de nasanao manitra ozy izy Andriamanitra nefa manasanao be fahotana aza miavinaviny tongava amin'ny 4 mars ozy izy lay nandefa ny SMS tongava daholo mihitsy ho anao tiany Yahosoa io tongava ianao mangetaeta fanavotana sy famonjena io tongava amin'ny 4 mars fetin'ilay Andriamanitra mpanafaka amin'ny fahotana ilay niaritra ny mafy mba havonjy anao lantono mandefa n'izany SMS izany ny SMS atsika manaraka toy indray miaraba ny ambasadeur ny Yahosoa sy ny ankonany manasa ny olombelona rehetra mba hanatrika ny 4 mars fety be an'ilay Andriamanitra manara amin'ny fahotana tongava daholo fa fahasoavana be ity hiasina tsirabe no nandefa n'izay SMS izay zava-dehibe ho antsika tokoa ny fisiany zao fety zao tena zava-dehibe mihitsy sisy akoatrin'io ny SMS atsika manaraka toy indray manahoana tompoko inona ny vahaolana ahafahana amin'ny fahotana ozy izy ilay fanontaniana ny vahaolana torina ianao de zao ianao manatona ny Yahosoa dao anatona ny Yahosoa fa Yahosoa irery ihany lay mpanafaka amin'ny fahotana ary zay miaraka amin'ny Yahosoa ihany no tsy manota intsony manatona ny Yahosoa de dao anatona ny Yahosoa de manao batisa de ho afaka amin'ny fahotana ianao de manova dingana tongava amin'ny 4 mars efa hamonjy sady ny fety mba matoy ianao ne mametraka an'izany fanontaniana zany de tena mba isany mba mangetaeta ho afaka ihany ianao dikany zany satria mba mitady vahaolana ihany ianao mety efa niezaka ihany zany ianao hatramin'izay na mety efa nivavaka ihany ianao fa tsy neto ho afaka mihitsy fa io Yahosoa lay toren'ny ambassadeur ny Yahosoa zay de Elia io le vahaolana io ny vahaolana satria io le manafaka amin'ny fahotana tsy misy akoatran'io raha any amin'izany Jesosy zany tsisy ninina ho azonao any zany mihitsy ary lizy ara moa Yahosoa io mihitsy ny teny fa zay mino sy atao batisa zay no vonjena ka raha mitady famonjena ianao mitady fanafahana ianao
manao batisa misorata anaranao amin'ny batisa ao anatona ny araraotra le 2026 andro anankiray maiza manararaotra n'io andro raha io sisy ho anao le teo iny zany a Yahoshua io a io le tena mpamonjy io le tena tonga tetya amonjy ny olona ho afaka amin'ny fahotana izy le tena maty teo amin'ny azo fijaliana sy nandatsaka andrany a mba ho famonjenao atsika dia rehefa manantona azy ianao ka tena mino azy ary tena tianao mihitsy zany hoe ho afa-pahotana zany dia ho afahany mihitsy ianao a dia omeny ny fanahy masina ihany koa dia iny fanahy masina iny amin'izay ny mahatonga anao a lasa tsy mahay manao ratsy intsony tahaka anay zao tsy mahay manota intsony tsy mahay manao zavatra ratsy intsony araka lefa nytenena hoe izahay ane na dia atao hoe mihoatra ohatra ny famerim-bola raisinay any amin'ny mpivarotra tena averinay ary izahay ary ty tena raha ohatra na manokana zao diakana taloha zao raha mbola tsy tatra amin'ny Yahoshua raha voatezitra dia tena miteny ratsy mihitsy ary tena miteny ratsy tonga dia mandeha fa tena fa am'izao na dia tezitra tahaka n'inona azy satria indraindray moa mikilonga ohatra hoe misy zavatra mahatevinao amin'ny ankizy mety hoe maditra soatran'izany fa tsy mahavita an'izany miteny ratsy zany fa ianao tezitra fa tsy mahavita miteny ratsy ary tonga dia tsy mahay tsy mahay an'izany miteny ratsy zany tsony mihitsy ka rehefa asan'ny fanahy masina masina izy ka iny le hoe aza manota intsony tena tsy manota intsony rehefa miaraka amin'ny Yahoshua salamy miantso zay tiany Yahoshua rehetra ny mivoninahitra azy amin'ny 4 marsa tena fety io avy aty Sada be ihany ary ny ao amin'ny Yahoshua dia ny ratsy rehetra mihitsy ny tsy hain'ny olona izy ao amin'ny Yahoshua intsony ary tsy mety ato mihitsy tsony tena zany ane le mahafa mihitsy ny miaraka amin'ny Yahoshua zany salamy raha faly anao mandre zany tsy manota zany dia mamonjy le fetin'ilay teny hoe aza manota intsony rojo avy aty talatany volon'ondronao manasa anao dia ny SMS manaraka ato moa dia hoe nareo milaza fa tsy manota intsony zay mivavakao mba omeo pirofo izy tongava ty dia ahitany pirofo ianao fa izay ny pirofo velona zay ny pirofo velona ny fiainanay mihitsy no pirofo velona fa tsy manota intsony araka ny tenin'ny apôstôly zay moa hoe anareo ny epistily velona ozy izy vakin'ny olona rehetra ka raha tsy tonga ty ianao dia ahoana moa no ahafahanao ahitan'izany fa tongava ty dia ho hitanao zany mody manaova mivarotra amin'ny sisin-dalana iny dia ataovy mihoatra be dia be mihitsy le famerim-bola anay dia za mampahafantatra mihitsy ianao hoe za le ohatran'izao dia ho hitanao hoe mitondra an'igny tokoa ve le olon'lavitra zay mihitsy ny SMS antsika manaraka indray miaraba ny ambassadeur any Yahoshua Zedia Eliasy Siriana sy ny mpanentana manasa ny vahoaka monina ambonin'ny tany rehetra tsy akanavaka mba ho tonga amin'ny fety be any Yahoshua amin'ny 4 mars 2025 ho avy zao io lay Andriamanitra namonjy sy manafaka amin'ny fahotana lay ny teny hoe aza manota intsony tongava maro hoe rendez-vous Ambodrapeto amin'io fety be io ety Ambodrapeto ny rendez-vous antsika amin'io fety be io tena fety tena goavana an'io raha olona fa tena lay Andriamanitra ny teny hoe aza manota intsony ene no tompony fety zany io miantso antsika ho avy io ary izy mihitsy no tonga eo koa amin'ny fotoana io dia vao maika tena fifaliana be mihitsy zany hoe anatrika n'ilay tena nandatsaka andrany lay tena nafoy ny ainy lay tena tia be atsika dia lay ny teny hoe aza manota intsony le mpamonjy tena marina le Andriamanitra tena marina no tonga eo io no anatrika anao io no anatrika ny fety eto ohatrentsika eo hitatsika eo mifanatrehana ny ahita maso moa zany tsy isy hoe hita maso azy io zany miaraka ny teny fanambarany ambassadeur ny Yahoshua Elia fa atsapany fanatrehany hoe ao marina no misy an'le Andriamanitra marina tena izay mihitsy dia tongavy ianao tongavy ianao ary ho anareo le efa nyteny hoe ho avy reny dia tongavy miaraba ny ambassadeur any Yahoshua Zedia Eliasy ny ankonany ary miaraba anareo amin'ny plateau manasa antsika rehetra ho avy amin'ny 4 mars fety be any Yahoshua fa tena anenina zay tsy ho tonga amin'io satria ho avy eo mihitsy Yahoshua lay tompony fety ary izy no nanafaka amin'ny fahotana ary mbola izy koa lay nyteny hoe aza manota intsony tongava maro hoe domona avy aty vato no mandefa ny afatra
ka tsy le hoe sy marina fa zay sy tonga eo dia anenina tokoa fa zay sy mandray any ahosoa tokoa ny dia tena anenina tokoa ary tsy ho ela misy zany fa dia ny mbola hita izy dia ny mbola miantso izy a tonga hafa tokoa so manenina ianao vakitsika indray ny SMS manaraka miaraba ny ambassadeur any Osoa Zedia Elias sy ny ankonany sy ny mpanentana mba hanentana an'reto tanàna sy faritra reto izy ambato felana tsara fara ambato mahabodo ivelo sy ny manodidina tonga ny fotoana ilay nanasako anareo amin'ny fetiny Osoa amin'ny 4 marsy avy alao aloha ny angady fa vonjeo aloha ny fanahy avy alao amin'izay ny parakry dadatoa tadidinao ve dadatoa Raymond ihany andao daholo zany ondro dadatoa ndao anatona ny Osoa dia ho afaka ny paraky io koa zavatra mamatotra io ny paraky ny sigana topany reny zavatra mamatotra ny olona daholo reny misy nefa manimba tempolo ny Osoa fa ao amin'ny Osoa afaka daholo mihitsy reny tena afaka reny rehefa ao amin'ny Osoa ho an'izay te ho afa-patorana rehetra dia tena nisany zavatra sarotra elana misy dia reny tena zavatra sarotra fa tsotra kely amin'ny Osoa nefa manafaka ny tena mahasarotra afaka ny reny mantsy dia akona dia zao matetika ny atombohan'ny olona mihinan-kinana ny paraky io mantsy dia le hoe fitany dia voly amin'le hoe mangotsongotsoka ho ny nify dia asiana paraky dia iny dia tonga dia voatarika lasa mihina paraky le olona rehefa avy eo dia avy eo amin'izay raha vao tsy mahita ny paraky iny raha vao tsy misy an'iny ny nifiny dia lasa ohatrany hoe hafahafa zany foana dia iny dia lasa fatotra mandra-pahafaty lasa fa mikoriana ao anatin'ny raha dia lasa mikoriana any anatin'ny raha dia lasa mitady an'iny foana lasa mitady an'iny foana dia tsy mety mihitsy raha tsy misy an'iny fa zao ny fatorana rehetra rehefa tonga ao amin'ny Osoa miva daholo zany tapatapaka tsy misy miangana daholo zany rehefa tonga ao amin'ny Osoa ny olona anankiray na inona na inona zavatra mamatotra afaka daholo rehefa tonga ao amin'ny Osoa satria nahatongavany Osoa dia amongotra hatramin'ny fakany ny fahotana tena hoe hatramin'ny fakany tsy misy otavela intsony fa ny olona miaraka amin'ny Osoa tena tsy misy ota intsony mihitsy fa tena hoe voadio tanteraka mihitsy satria raha tsy tanteraka ny olona anankiray tsy tonga any amin'ny lanitra ny lanitra zany satria dada iava tena tanteraka izy dia zay koa no natonga anazy ny teny hoe aoko tanteraka ianareo izy tahaka ny fahatanteranareo ny rainareo zay any amin'ny lanitra ny lanitra ka ny ahatongavana ho amin'izay fahatanterahana zay dia tsy misy afa-tsy ny fanatonana ny Osoa ihany dia fanaovanao batisa fanaovana ny batisa ary ny olona tsy masina tsy tonga an'izany mihitsy zay no mahatonga anay miteny hoe aza manaiko fitany le Andriamanitra tsy izy mpampanotanareo iny fa raha avo mpanota zany tsy tonga any amin'ny lanitra ny lanitra zany very any amin'ny fahaverezana ny olona tsy masina tsy ahita ny tavany eo Andriamanitra io zany ny olona tsy masina ny olona mpanao meloka tsy ho tonga an'izany mihitsy Osoa misy nanavatra ho aza mety ho fitana aza mety ho fitana zany hoe fitaka be vava mihitsy zany ty le hoe tsy maintsy manota ty efa hitany Osoa misy zany rehefa fantany aloha mihitsy le izy hoe isy amitaka ny olona orianao hoe manotady amin'ny beba dia natonga azy hoe aza mety ho fitany ianareo fa ny olona mpanota Korintianina voaloha toko 9:7 any vakianao tsara iny ny olona mpanota izy tsy andova ny fanjakan'Andriamanitra ka fitaka le hoe mahazo manota ianao dia avy eo mibebaka fitaka iny tena fitaka be avy amin'ny devoly iny salama daholo hoe manasa antsika rehetra ety amin'ny faritra toy ny Ambositra, Manakara, Dego, Ambato, Fianaratsoa, Majunga, Toliara, Antsirabe, Antanifoty, Tsiromandidy sy ny sisa izy dia manasa ny ao amin'ny faritra Antananarivo rehetra izay rehetra maheno an'izao fanentanana rehetra fanentanana izao rehetra miantso anao izay tiany sy mahatsapa fa tsara zany tsy manota izany ho avy amin'ny fety be any Osoa rendez-vous 4 mars Ambohidrapeto avy aty Ambatondrazaka ihany tsara ane zany afaka amin'ny fahotana sy tsy manota intsony zany ary tsy devoly ihany no milaza fa ratsy zany diabona fa raha mbola olombelona ihany koa ka mbola misy an'le fanahy lay avy any amin'ny dadaiva lay nitenena ny dadaiva hoe nofo dia iverina voka fa ny fanahy dia iverina amin'Andriamanitra zay nanome iny ho an'izay mbola olona ka manana zany fanahy zany dia hiteny fa hoe tsara zany afaka amin'ny fahotana zany tsara zany tsy manota intsony zany tsara zany tsy manao ratsy zany tsony devoly mihitsy no miteny hoe ratsy zany afaka amin'ny fahotana zany devoly koa no miteny hoe maty antoko nareo zay afaka amin'ny fahotana zany ny olona vendrana zany
hadalana miopapana mihitsy zany fa devolo mihitsy manao an'izany fa za mety hofitana amin'izany ianao fa tsisy sara no ny afaka amin'ny fahotana tsisy sara no no tsy manota intsony zany matoa ndre io andriamanitra io namoy ny ainy tetika ny teny hoe aza manota intsony fitiavana zany ary fahasarana lehibe mihitsy nameny amin'izany ary fitiavana mihitsy ny teny hoe no le fahasambarana sy tia mipotika de hoe aza manota intsony nareo zay mihitsy miaraba ny ambassadeur-ny Osoazy dia Elias ny ankonany sy anareo mpanolotra ny fandarana tongava daholo ny ambondrapeto zay rehetra tiany Osoa amin'ny 4 marsa izao anome voninahitra ny dada Iavasy Osoa lay Andriamanitra marina manafaka amin'ny fahotana tongava maro ay avy aty Pasapito no miantso zany ho anareo any Pasapito any koa dia tongava daholo e miaraba tompoko miantso ny olombelona ty be any Osoa ho tonga anome voninahitra azy amin'ny 4 marsa fa tena tsara be any Osoa Larisa tia Soavy Masoandro no nandefan'izay SMS izay faly miarabantsika rehetra mpanaraka ny RTV SFF andao ankalaza an'ilay Andriamanitra tena marina Iavasy Osoa isika rehetra izay tia be any Osoa tafaverina ny anarana mitondra famonjena fa tsy Jesosy fa Osoa no tena marina rendez-vous 4 mars 2025 motakady kely ihany koa mbola nandefan'izay SMS izay ny manaraka toy indray miaraba tompoko manentana anareo zay tiany Osoa indrindra fa ny ao tamatavy andao ampifaly an'ilay mpamorona antsika amin'ny 4 mars efa kely sisa 12 andro sisa 12 andro sisa dia ikadona io fotoana io diakona zany hoe herinandro mahery kely fotsiny sisa tsy hitahita dia ho tonga zay tsy hitahita dia tonga jereo fotsiny fandehan'ny herinandro am'izao fa tena androandro tsika zao dia efa alakamisy izany koa tsy ho hita dia efa tonga io fotoana io dia nefa na dia izany aza mbola afahana miomana zany 12 andro mbola afahana miomana tsara mihitsy zany mbola afahana miomana mbola azonao atao tsara mihitsy mametraka ny permission anao ho an'le miasa na mametraka ny congé atao hoe ny any amin'ny mbola afaka miomana tsara mihitsy satria raha hoe any amin'ny faritany eny dia ako angamba ataoko hoe tsy misy lalana mihoatra ny 2 andro zany raha hoe tena any amin'ny faritany lavitra indrindra angamba satria zao ny tena lavitra zao dia ohatra hoe any Fort Dauphin na ny any Dego fa ataoko hoe 2 andro angamba farafa tonga aty zany hoe mbola manana 12 andro ary nefa zany tsika zao afahantsika tena hoe miomana tsara ho amin'izay fahatongavantsika ty zay ka dia samy tonga daholo mihitsy ny SMS tsika manaraka ato dia hoe miaraba any ambassadeur-ny Osoa atia Nalavory izahay io 4 mars ve misy sakafo iraisana ve tompoko izay lavitra mba tianay fantatra misaotra tompoko izy io zany lavitra dia hoe misy sakafo iraisana ve zany ny amin'ny mafety azy moa dia misy ny fiarahana amin'ny sakafo kanefa tsy dia le sakafo loatra ny mahamaika fa ny fotsika tena hoe tiany Osoa izay no antsona mihitsy amin'ny fotoana io anome voninahitra ny Andriamanitra ny teny hoe aza manota intsony raha sakafo manko no anontanianao misy sakafo raha mahatiantoka ianao raha sakafo ny dinao ity sady amin'ny mafety azy aloha dia ny sakafo misy ny sakafo fa raha ohatra koa zay ny fotodinao ity ho andray sakafo fa ny anao ny be indrindra mafy ianao miana n'olona famonjena fa momezana voninahitra n'le Andriamanitra tsika le anome voninahitra azy satria noho ny amin'ny soabe vitany ho antsika dia ifalitsika ankasitraka azy isaotra azy ny amin'izany atsarana be nomeny zany dia zay mihitsy no mahatonga antsika hoe ho avy amin'io fotoana io satria eo izy amin'io fotoana io dia zay zany ho anao le avy any Nalavory avy any lavitra be avy any ianao koa afaka mitondra fa afaka mitondra ianao ane afaka mitondra amin'io fotoana io miaraba tompoko manentana anareo zay tiany Osoa indrindra fa ny ao atamatavy ao izy andao ampifaly an'ilay mpamorona antsika amin'ny 4 mars efa kely sisa efa tena kely tokoa ane sisa izy ty efa tena akaiky tena efa akaiky mihitsy salama to izy atsika niverina kely zay
Efa tena zany izy hoe miverina kely izy manasanareo avy aty amin'ny distrika an'Andriamasina izay mangetaeta fanavotana sy famonjena ny fanahy dia andao hiaraka dia hamonjy ny fety be any Osoa amin'ny 4 mars ho avy zao hoe tsy manota izay mino sy manaraka any Osoa ka dia ka ty azy tena izay mihitsy io ihany koa mantsy diakona ho an'le olona le hoe maheno an'le hoe rehefa tonga amin'ny Osoa tsy manota intsony io zany ianao mihitsy ny aloha no mila tena hoe te hiala amin'le fahotana dia manatona ny Osoa ianao dia afahany ao anatin'le fahotana fa tsy hoe tonga ty ianao nefa mbola te hanota mbola te hanao ratsy ohatra soatran'izany dia avy eo amin'izay ianao niteny hoe aiza kory azy afaka amin'ny fahotana nefa ianao aza mbola te hanao fahotana ny tenin'ny Osoa io sambatra izay mangetaeta amin'ny fahamarinana zay sambatra izay inona sy mangetaetana izy zany mila mangetaetana ao mila manana an'izay etaeta teo afaka zay ka zay mihitsy mantsiny ianao mihitsy mila mangetaeta sy ny dokotera no mitady mararo ny mararo no mitady dokotera marina mihitsy zay miaraba ny ambasadeur-ny Osoa izay dia Eliasy ny ankonany ary ianareo amin'ny fanentanana manasa ny olona rehetra izay tiany Osoa Osoa ilay niteny hoe aza manota intsony tapahony hevitra andao anaraka azy ka tongava amin'ny fety be 4 mars ho avy zao andao hanome voninahitra ny Osoa fa tena Andriamanitra tsara loatra izy avy aty Fianarantsoa ihany no manentana Fianarantsoa avy ihany koa zany nandefa ny fanentanana zany miaraby tongava daholo amin'ny fety be any Osoa amin'ny 4 mars ianareo izay tsy nanisy ratsy azy tena faratapony tsara ny namorona anao ilay niteny hoe aza manota intsony andao hiaraka hifaly eo anatrehany sika fa ho avy eo ange Osoa tena izany mihitsy ho avy ao izy amin'ny fotoana io ka hoanao zay tena mba maniry ny hiaraka aminy sy ty azy raha ty hany ny fotoana tahaka an'izao fa indrindra ianao zay voafitaka n'le fangalara-tahaka io naeno an'le hoe Osoa ianao dia ho tena tsara tokoa zany hoe Osoa ny tena marina nefa voafitaka ianao makany aty no misy an'le fahamarinana matoa ianao mba mianso Osoa zany agny dia tena te hiaraka amin'io Andriamanitra marina io ianao fa tongava aty no misy an'le fahamarinana ty amin'ny ambassadeur-ny Osoa Zeadia Elia izy no mitory an'le Osoa tena marina io le Osoa tena izy io dia tongava ianao zay mihitsy faly miaraba ny ambassadeur-ny Osoa zay dia Eliasy ny ankonany aiza daholo izahay aty Ambomanga kely dia tsy mitsahatra manasa ny olona rehetra izay tiany Osoa mba ho tonga amin'ny 4 mars fa fetin'ilay Andriamanitra marina manafaka amin'ny fahotana io tongava daholo rova ihany io izy no nandefany zay SMS izay dia manaraka indray miaraba ny ambassadeur-ny Osoa sy ny ankonany dia miaraba nareo mpanentana mbola tsy tapitra ny fanasana ny olona izay manam-pitiavana ny Osoa mba ho tonga anatrika an'ilay fety 4 mars fa tena fety be io ka dia atao makotrokotroka satria ilay Andriamanitra tsy mampanota no tompon'ny fety io avy any Ambomangarova ihany koa mbola nandefan'izany SMS izany hoy zany salame 4 mars rendez-vous an'izay ty any Osoa Ambodrapeto io andao daholo avy aty Vandry no nandefan'izay SMS izay miaraba tompoko ratsy veny tsy manota intsony aminao tongava amin'ny 4 mars satria ny devoly ianao faty miaraka amin'ny fahotana lori faralaza zay no nandefan'izay SMS izay tena marina ihany ko sarotry ny devoly misy miara-maty aminazy eo fahotana ao sy miely miaraka aminazy eo satria ny devoly efa tsisy fanantenana ho an'izany devoly zany fa dia miandry ny devoly ny fitsipazana any amin'ny fary mirehetra fisolisoli fary dia ny devoly zany zao no tonga amin'ilay fitenenany olo hoe raha maty amatesa ravana zany hoe tsy tia no faty rery any amin'ny fary mirehetra fisoli fary izy zany misy ny tompony raha maty amatesa ravana dia ianao no tia no faty miaraka aminazy nefa ianao mbola misy fanantenana ho anao ary zay nahatongavany Osoa zay ihany koa nahatongavany ambassadeur-ny Osoa zay dia Elia ety amintsika ety satria ny olombelona tena tiany Osoa
ho antsika olombelona nandatsany ao soandrahany teo amin'ny azy fijaliana ka ho anao olombelona zay mbola isan'ny velona io ary mbola ao aminao le fanantena maha olona dia mbola misy fanantenana ao anao nandreny teny ianao mbola misy zay le mahatonga ny tenin'andriamanitra miteny diakonao hoe zay rehetra isan'ny velona ozy izy dia mbola azo antenaina fa ny ambo velona ny tsara noho ny liona maty ka raha mbola velona ianao dia mbola misy fanantenana no avovontsy anao fa tapaonevitra fa aza manaiky ho fitany andriamanitra tsy izy tsony amin'ity hoe tsy maintsy manoty dia avy eo mibebaka fitaka iny fitaka be iny ary miaraka amin'ilay andriamanitra tena marina dia niteny izy hoe aza manota intsony zay le tena andriamanitra tena nanamboatra antsika zay le tena mpamonjy zay fa ny SMS manaraka indray salame miarahaba ny ambassadeur-ny Osoa sy ny ankonany ary miarahaba ny mpanentana allo atsona itsika tsy akanavaka izay ty be ny Osoa andao anome voninahitra ny dada Evasy Osoa lay tena marina fa ireo ny tena original akoatra andreo dia avy any amin'ny devoly raha varambo izy ka dia mitongava saina fa dernière chance ho anao anareo izay mpanotaka miavy malaky fa sao ianjera aminareo ny fahatezerany dada Eva afo mandevona 4 mars 2025 Ambodrapeto Antananarivo hoe nirina manga rivotra no nandefan'izay SMS izay dia vakitsika ny manaraka miaraba ny ambassadeur-ny Osoa zay dia Elias sy ny ankonany manasa anareo ety Andohalo sy la Haute-Ville ary ny manodidina izay tena tia be any Osoa ho tonga amin'ny 4 mars ho avy zao eny Ambodrapeto ilay fety ny tsy mahay manota intsony i Kotoanjaka ihany avy ety Andohalo no nandefan'izay SMS izay dia vakitsika hatrany SMS miaraba ny ambassadeur-ny Osoa zay dia Elias ny ankonany manasa ny olombelona rehetra noforoany Evasy Osoa ho tonga amin'ny 4 mars anome voninahitra n'ilay mpamonjy anao sy ny teny hoe aza manota intsony iaraka amin'izay dia Elias andriny Osoa atsika anao fety be ifaly idera sy ny sisa any Ambodrapeto ny fotoana ho avy eo mihitsy ny Osoa hoy voangy avy aty miandro vazo voangy avy any miandro vazo ho avy eo zany voangy avy any miandro vazo any anareo raha zany dide tongava daholo amin'ny fotoana io miaraba ny ambassadeur-ny Osoa zay dia Elias ny ankonany ary koa miaraba anareo mpanolotra ny fandarana ny vahaolana tsara indrindra fa tia ho afaka amin'ny fahotana ho anao tia ho afaka amin'ny fahotana io hoe iaho Osoa ny vahaolana tsara indrindra manao vadingana ny 4 ny volana marsa ho avy zao iaho Osoa mahay ny hitondrananao rehefa manaraka ny lalàna any Osoa ianao rendez-vous 4 mars Ambodrapeto Antananarivo nomena avy ety Namotana ihany tena mila manao dingana mihitsy ataovy ny dingana io mihitsy indreny hoe mba araraotina le fotoana ohatran'io zay mihitsy ny iarahana ao amin'ny Osoa batao mihitsy tongotra io iarahana amin'ny Osoa io faly miaraba ny ambassadeur-ny Osoa zay dia Elias ny ankonany 4 mars 2025 fety be ny Osoa koa dia manasa atsika jiaby indrindra ozy izy fanomponiny eto afaravoatra ka omany teny zao ny programa anome voninahitra an'io Andriamanitra izay manafaka amin'ny fahotana mitongava daholo Gilbert ety afaravoatra no nandefan'izay SMS izay ny SMS antsika manaraka ato dia hoe aiza ho aiza zany Osoa zany ozy izy Osoa ve tena manafaka amin'ny fahotana le fiangonana angamba ny tena tiana tanina misy ny fiangonany Osoa dia ty Ambodrapeto Itaosy ety Ambodrapeto Itaosy ety no misy ny fiangonany Osoa ty atapona Ambodrapeto mihitsy zany izy io ny bus tonga ety zao ohatra dia raha mandeha 133 zao ianao ohatra dia miala eo amin'ny cité Itaosy eo dia misy any pavé mandeha miakatra iny mandeha bajaja na mandeha bajaja moa zany misy bajaja miloko maitso reny eo akaiky ny farany bus eo dia mandeha an'ireny ihany koa ianao dia miala ety amin'ny Sinobe Andrano ety dia amin'le pavé miakatra amin'le akavia an-dalana iny ino no arahinao ohatra ty amin'ny tapony ambony aty rehefa tonga ty ambony aty ianao manaraka an'le pavé foana zany ianao
dia ahita plaky ny fiangonana ianao misy soratra hoe fiangonany Aosoa. Dia rehefa ololoha koa moa zany hoe vao mitsidika ty aloha ty fotsiny ianao dia misy an'izay plaky zay tonga dia famantarana azy hoe io le fiangonany Aosoa. Rehefa tonga eo amin'ny tohatra miakatra ao amin'ny fiangonana ihany koa anao dia mbola misy plaky ihany koa misy soratra hoe fiangonany Yahva Yahosoa Elia. Dia ao izy ao le toeranao. Na manontany olona koa ianao dia tonga misinoprendrano dia tolon'olona koa ny lalana miakatra. Dia fantaninao moa dia hoe Yahosoa ve tena manafaka amin'ny fahotana izy dia tena manafaka amin'ny fahotana izy izay zao ny vavolombelona zany efa iainana iato zany fa raha tsy misy ve zany dia hiteny aminao zay hoe tena tsy manotana eny miaraka amin'ny Yahosoa satria raha tsy misy zany dia lasa mandaingana izy. Ahoana moa zany ny evangelista no fahatsika hiteny hoe tsy mahafaka miaraka amin'ny Yahosoa io tsy manota intsony raha ohatra ka tsika tsy afaka. Ohatra ka zay tsy afaka dia tsy teny an'izany mihitsy zay satria lasa hoe mandaingana izay raha vao izany. Dia nefa ny mpandainga ho any amin'ny fariny rehetra solofara ozy ny soratra masina ka teny marina no nolazainay aminao hoe tena manafaka Yahosoa. Ianao nga mamino fa mba mety mangetahita satria izy koa mantsy le nanontany an'le teo iny diakona le hoe manao ahoana tompoko inona le vahaolana ahafahana amin'ny fahotana izy ihany le nametraka amin'ny fanontaniana iny. Zany hoe tena mitady toko tsara mihitsy zany izy. Dia toko menanao tena hoe Yahosoa tena manafaka amin'ny fahotana. Tena manafaka amin'ny fahotana. Mitady toko ianao hoe sendra ny Yahosoa. Sendra ny Yahosoa. Tena sendra le tena mpanafaka amin'ny fahotana. Yahosoa le anarany. Le Yahosoa le toriny ambassadeur-ny Yahosoa zay dia Elia fa tsy le Yahosoa torin'ireny le mpangalatahaka sy ireny izy dia le mamitaka mamono fanahin'olona mitory Yahosoa nefa Yahosoa tsy izy akory no toriny makanga mpangalatahaka reny mpandika lalàny reny mpampitsitokotoko ny fanjakany Yahosoa reny mbola mpanota ihany koa reny satria fampizarazarana ny fanjakany Yahosoa ataon'izy ireo io fahotanana io ary izy ihany koa le hoe mpangalatra jiolahy ka tsy misy Andriamanitra miaraka amin'ny mpanota zany tsy misy Andriamanitra miaino mpanota zany zany hoe tsisy Andriamanitra miaraka amin'ireny olona reny dia volo miaraka amin'ireny olona reny mampangalatra jiolahy azy moa tenin'ny filazany sarany Jaona toko 10 voalohany eo fa mpangalatra jiolahy tsy mamiditry ny vavahady ny valany io fa mananika ny fefy reny le mpananika fefy reny izy zany tsy miditra n'le vavahady ny valany io tsy miditra ty ambodrapety tsy eo andihany anankiray eo anatin'le vala fa te ampizarazara ny fanjakany Yahosoa dia zay le mahampanota azy zay dia zay le mahatonga ny hoe tsisy Andriamanitra mihaino mpanota tsisy Andriamanitra miaraka amin'ny mpanota tsisy Andriamanitra fanahy masina hiaraka amin'ireny zany fa andao hiaraka amin'ny Yahosoa lay toriny ambassadeur-ny Yahosoa zay dia Elia andao hiaraka amin'ny Elia ambassadeur-ny Yahosoa satria izy no mitory any Yahosoa lay manafaka amin'ny fahotana ary tsy manota intsony zay miaraka aminy. Raha vao tsy aty amin'ny ambassadeur-ny Yahosoa ianao no mandeha dia tsy izy zay sady raha any amin'ny faritany ihany koa satria mety misy koa avy any amin'ny faritany diakona misy fiangonany Yahosoa any amin'ny faritany any dia rehefa tonga amin'ilay fiangonany Yahosoa ihany koa ianao dia tsy maintsy ahita foana ny sarin'ny ambassadeur-ny Yahosoa ianao maheno ny feony ianao satria misy écran ihany koa ngeza be ao ngesika écran lehibe zany anarana ny programme rehetrarehetra miainga avy aty amin'ny foibe dia mahita ny ambassadeur-ny Yahosoa dia maheno ny feon'ny ambassadeur-ny Yahosoa ao anontany tsara mihitsy hoe ato ve le misy an'ny ambassadeur-ny Yahosoa zay dia Elia tsy maintsy hoeninao ao mantsy le feony satria matoy ianao maheno le feony dia efa fantatrao ny feony fa raha vao tsy maheno ny feony ianao dia ho an'ny mahita amin'ny fahita lavitra moa zany dia mahita ny sariny dia raha vao tsy izay sary zay no hitanao dia za vao tsy ny ambassadeur-ny Yahosoa le hitanao dia andosiro fa tsy izy koa zay dia elao fa rasy zay raha vao tsy izy ny eo ka dia ho anao teo iny tena manafaka amin'ny fahotana Yahosoa zay zao vavolombelona efa miaina amin'izany tsy manota intsony zany nesa maintsy antsika manaraka salamy miavy daholo fa tonga ity ny 4 marsa aza variana fa fotoana vitsy sisa ny tavela hoentony namanao sy ny fianakavianao andao hifaly zay mihitsy samimy fa mitona daholo mihitsy andao hifaly tsika faly miarabany ambassadeur-ny Yahosoa sy ny ankonany manasa ny olona rehetra izay olombelona rehetra ety vato manasa ny olona rehetra izay olombelona rehetra ety vato aéroport izy ho tonga anatrika ny fety-ben'ny Yahosoa fety ny iverenan'ilay anarana nazona famonjena manafaka amin'ny fahotana tongava daholo hoe 4 mars io fety io ianta ety tany ety be zany no nandefa an'izay SMS izay
miaraba ny zandry ny Aosoa Ziady Elias ny ankonany dia ny mpanentana ny fandarana tongava hamonjy ny fety be Aosoa ny faha-efatry ny volana marsa faha-efatry ny volana marsa 2025 ho avy zao fa tena fety be io ilay Andriamanitra tena izy Gabriel avy aty Soavina ihany zay zany no nandefa an'izay SMS izay. Ny SMS antsika manaraka ihany miaraba ny ambassadeur ny Aosoa sy Siriana miantso anareo vaoaka ny fianarantsoa mba ho tonga amin'ny 4 marsa fa ho avy ao Aosoa mpanafaka amin'ny fahotana ho avy ao Aosoa manafaka ny fatotry satana mahazo anareo miteny mpanota foana io ary aza miaino ny vavampanaratsy fa samy ho tsara isambatan'olona ny anareo mpanota io iolona avy aty fianaratsony izany no nandefa an'izay SMS izay dia vakitsika hatrany ny SMS manaraka miaraba tompoko ory malagasy namako 7 taona zay no niantsony Aosoanao ilay manafaka fahotana sady tiany tianao dia mbola mialanenina miantso anao faraparana izy amin'ny fety 4 marsa ho avy zao tongava amin'izay fa 2026 ny batisa farany eto Madagasikara dia tapitrany ianao zay tena tia azy indrindra miazaka za manatona sota raiky avy aty Manakara no manentana. Dia toizantsika hatrany ny famakinany SMS miaraba ny ambassadeur ny Aosoa Ziady Elia miantso anareo izay nandresina hita ny fampianarana tongava fa io no sakafo-pana tsara indrindra miampy ny fety tsara indrindra afaka amin'ny fahotany Saondra Soamanandrariny no nandefa an'izany SMS izany. Allo andao ankalazany Aosoa ilay Andriamanitra manaisitra ny fahotana ary tsy mpanota intsony izay rehetra mitoetra ho aminy mitongava amin'ny 4 marsa fety be tsy misy ohatran'izany anasana an'izay rehetra tiany Aosoa fanantenana aty amin'ny Forelo ihany izany no nandefa an'izany SMS izany. Ny SMS antsika manaraka tondray allo manasa ny vaoaka malagasy fa ilay nandatsaka ny rany eny no manasanao amin'ny fety be ny Aosoa 4 marsa 2025 io tongava maro be fa rendez-vous antsika Ambodrapeto ety Ambodrapeto ny fotoana antsika amin'io ary aza diny fa amin'ny 7 ora ny fidirana amin'ny mahafety be azy zay moa dia miditra loloha mihitsy sika dia aleo mihitsy tonga aloha mihitsy zao dia lasa tsy mahazo toerana tsara aloha fa ianao moa rehefa tonga eo anao dia tsy maintsy tafiditra foana anao tsy maintsy misy toerana ho anao foana fa dia tsara ny tonga fa tsara ny tonga aloha sady hoe iaona amin'ilay Andriamanitra nanamboatra antsika zany ve tsy andro mihitsy ary nigadona an'izay fotoana izay iaonana aminy tongavana amin'izay fotoana anasany antsika zay diapona dia tongava daholo mihitsy miaraba ny ambassadeur ny Aosoa sy ny ankonany sy anareo mpanentana manasa ny olombelona rehetra ho tonga amin'ny 4 marsa Adeline Andronony be ihany zany no nandefa an'izay SMS izay. Tapaka ny lohan'ity SMS ity fa dia vakitsika ihany amonjy ny fety be any Aosoa 4 marsa 2025 ho avy zao izy tongava daholo ianareo fa tena tsara Aosoa ery avy aty Tamatavy ihany tapaka neny SMS anao ry ery salama daholo antsoina daholo nareo atsoina daholo nareo raha olona mba ho tonga ny mevonahitra ny Aosoa amin'ny 4 marsa ho avy zao ty avy Aosoa dia ho resiny devolo manakatsakana anao Joseline avy aty Ambohiboy ihany nisy tsy feno kely ny SMS Joseline lasa Josine lasa Joseline iny ny SMS antsika manaraka ato lasa appel manqué fety ny 4 marsa io mila araraotona mihitsy izy
zara de hoe nosiny Madagasikara ny voafidina ny ony ahosoany voninany nampafantariny anarana ny rahan'ny mpanompony na ny rahan'ny zandriny torina ny anarany fa tsy tany nosy manerana ty zao tontolo zao ty zany tsisy afa-tsy Madagasikara no safidi firenena maro maneran-tany iahosoany safidiny aza atao zavatra kely sy maivana zany peno zay no zavatra tena goavana sady lehibe mihitsy zany Madagasikara nosy misy ianao firenena misy ianao no ny fidin'le Andriamanitra mariny io nampafantariny hoe inty tena izay mihitsiny satria rehefa nandefa ny iraka nalefany hoe ty amintsika izy dia nataony olombelona malagasy rehefa tonga olombelona tetỳ amintsika ilay iraka nampitondrainy an'ilay teny manafaka amin'ny fahotana mahafinaritra zany atsika malagasy fa dia miazakazah daholo tongava daholo e miarahaba daholo antsona daholo isika eto sabotsina mena montsy ny fety be any Aosoa Katmarsa ho avy zao loanareo eny sabotsina mena eny zany dia tongava daholo miarahaba atsika rehetra manasa tsika ho tonga montsy ny fety be any Aosoa ho avy zao 4 mars 2025 ary tsindrina manokana mihitsy moa diakona fa hoe ho anareo tiby any Aosoa rehetra dia ianareo mihitsy no antsoina ho tonga amin'ny fotoana io e ho anareo izay tsy mba manohitra ny fampianarana tsy mba mitendratsy ny fampianarana Aosoa na mitendratsy any Aosoa dia antsoina mihitsy ho tonga amin'io fotoana io fa ho an'ny olona efa nitendratsy any Aosoa moa diakona tsy misy antso mandeha makany aminazy tsony na hoe nitendratsy ny fampianarana Aosoa dia efa tsisy teny makany aminareo fa ho anao izay tsy mbola nanao an'izany dia tena tongava mihitsy amin'io fotoana io dia araroto mihitsy fotoana io satria tsy ho hainao hoe inona anie no ataony Aosoa aminao amin'ny fotoana io e matoy ianao tsy niteny ratsy azy dia tia azy ny tikan'izay dia tongava ianao satria izay tiany Aosoa no atsona tena izay mihitsy tongava ianao hanatrika an'io fety be ny Aosoa 4 mars io ary efa kely sisa izay fotoana izay 12 andro sisa dia ihany koa ilay fiomanana andraisana an'io fety be datiny 4 mars io aza atao ambany zavatra mihitsy zany fety ny Aosoa zany fety le avo indrindra ho an'ny rehetra ihany koa zao dia efa atao fantatry ny olona rehetra ny fisiany zany fety zany ataovy ny fampafantarana sy ny fanairana ny olona rehetra ho avy amin'ny fotoana io zay iaonantsika amin'ny Aosoa ilay tompon'ny fety ary ho fankasitrahantsika azy moa io daty 4 mars io ny amin'ny soa lehibe zay nataonao antsika satria tena lehibe loatra ny soa nataonao antsika diakona tena raha ny fitiavany Aosoa aloha dia tena hoe amin'ny teny soratra masina hoe tena mihoatra noho ny fahalalana rehetra mihitsiny tena lalina loatra ny olona ny raha tiany namana izy dia ny olona nanisy soa azy ihany no tiaviny araka ny teny soratra masina hoe tsy misy olona manaiky ho faty hamonjy ny marina ozy izy fa angamba mety misy ihany ny sasany aza ho samaty ozy izy hamonjy ny manao soa fa Andriamanitra ozy izy tena mampiseho ny fitiavany atsika fa fony mbola mpanoty tsika dia maty hamonjy atsika Aosoa zany hoe neny Aosoa zany ny fitiavany tena hoe ho an'ny mpanota mihitsy no novonjeny mpanota novonjeny ary tsy vitan'izany fa tsika koa ary dia mbola nylazeny hoe kakana sy olitra nefa tena novonjeny dia izany ve dia izany Andriamanitra ray ny zanany ety ambonin'ny tany io mandana hamonjy tena goavana zany ka izay le hoe tena io fotoana io zany tena hoe fahatsiarovana an'izay soa lehibe nataony Aosoa ho antsika izay ary tena fisoratra sy fankasitrahana fanomezam-boninahitra azy mihitsy hoe tena soa loatra no nataonao antsika misy ara moa fitenenany olona hoe raha ny vata zao nahitana soa sorana menaka sa tantelo moa izay nefa inona moa zany vato fe avovotsy anao zany na vato fe hitondra maika fa Aosoa le Andriamanitra avo indrindra mitondra ny famonjena namonjy isika namoy ny ainy tao amin'ny azo fijaliana ary itsika no safidiny indrindrindra hoe amitodika amin'ny malagasy ihany hoe dia tsika malagasy zao nanisany safidiny voalohany indrindra fa aza atao ambany zavatra mihitsy ny famonjena aza atao ambany zavatra mihitsy tsika ho avy isotra azy amin'ny fotoana io fa tsara loatra ny soa nataona antsika na ianao ray aman-dreny azy mba mampianatra ny zanako raha misy manome zavatra ho anao kingamy teny hoe misaotra tompoko ka ianao nefa ny soa indrindra no nomeny dada iavasy Aosoa anao kinga mihitsy ianao miazakazaka tonga amin'ny fotoana io ny voninahitra azy tsika amin'izao zavatra goavana be nomeno atsika zao fakitsika indray ny SMS manaraka ato miarahaba ny zandriny Aosoa izay dia Elia manentana ny olona rehetra mba ho
ho avy amin'ny 4 mars 2025 fa tena tsisy fety tsara mihoatra nyity indray mitoraka ity dia araroto sao dia taraiky ihany dia izay vo anenina eo saly avy aty Soavy Masandro ihany le manentana saly ve sa saly dia tsy haiko moa na saly na saly fa dia izay moa famakiko anazy miasa antsika manaraka ato indray miaraba tompoko manasa antsika rehetra ety tanà Tsimondrano Antananarivo Tsimondrano zany amonjy ny 4 mars miditra amin'ny midira ozy izy amin'ny vavahady ety dia mahita ny famonjena afaka amin'ny fahotana tongava aza mianana fa ongoty amin'izay ny tongotra dia andao mandefa tsara izao ny tongotra ao misy lakôly io zany tena ongoty ao amin'izay manaiky azomin'ny devoly eo ntsony io tongotra io ty tongotra ty tokoa ny tena misy fotoana io tena mavesatra tena ny devoly mihitsy ny miazona an'io tsy hita zany tokoa diakona tamin'ny tena raha mbola nandreny fampianarana tamin'izay fotoana zay dia efa enina zao ny fampianarana dia mbola misy ndraindray mbola mitady angatakandro ihany ianao nefa ianao efa mahafantatra zao hoe marina io teny io fa io tena mila fanapahakevitra entitra fotsiny tsotro zao hoe nao mihitsy ny tonga dia manapahakevitra hoe za dia tapahako ny hevitro hiaraka amin'ny aosoa avelako any daholo ny zavatra tsy misaintsaina ny zavatra rehetrarehetra any ambadika any ianao fa dia ny fatohan'ny losiny saina dia hoe za dia efa tsy fantatro dia hiaraka amin'ny aosoa dia aleo any aosoa toy any rehetrarehetra fa za dia izay fotsiny hoe hiaraka amin'ny aosoa tonga dia fanapahakevitra ny atao tiako moa tsisy fangatahan'andro lava tsony eny efa fohy ny farafara izy ny tenin'Andriamanitra kely ny firakotra ka tsy maharakotra zay tahirakotra fa manatony ianao fa kely tsisy hoe ity mbola anaovana fangatahan'andro sisy hery 2026 zany iny efa fohy kely efa fohy kely zany efa fohy kely zany dia tapao mihitsy ny hevitra aza mangatakandro zany tsony mihitsy ary raha misy ny tokony ampiasana amin'ny mokondoha anao be mokondoha tokantrano io amin'izany fanapahakevitra zany ny tokony ampiasana amin'ny mokondoha zany fampiasana mokondoha satria mokondoha ampiasaina anatonana any aosoa lay mpanafaka amin'ny fahotana andraisana amin'ny famonjena mba ho lasa tsy manota intsony ianao mokondoha anaovana ny tsara anaovana ny tsara hatramin'izay mantsy mokondoha dia nentina nanaovana ratsy fa raha misy ny tokony ampiasana ny mokondoha dia any amin'ny fanaovana ny tsara mihitsy satria any amin'ny fanaovana ny tsara ny koa eny devoly tsy ho faly aminao anao ny tsara zany mihitsy fa mila tena mahazandoha mihitsy ianao eo anatrehan'ireo devoly zay mitady sitona anao zavatra ratsy reo mampiseho mokondoha mihitsy andraisanao ny aosoa zany tsy manaiky ho aviliviliny devoly tsy manaiky ho rebirebeny devoly tsy manaiky zavatra hafahafa zany mihitsy le hoe anaka raha atao amin'ny mpanota ianareo aza manaiky dikan'izany eny mila manana mokondoha anao zany dikan'izany ny SMS antsika manaraka indray miaraba ny ambassadeur any Aosoa dia Elias ny ankonany allo andao amonjy ny fety be any Aosoa toriny ambassadeur any Aosoa dia Elias amin'ny 4 mars ary zareo aza sary-piaro amin'ny Jesosy mpamitaka io nareo fa le Andriamanitra marina Aosoa no manala amin'ny fahotana sy ny teny hoe aza manota intsony izy ny tena sary-piaro amin'ny anarany Martin avy aty Ambomanga kely any zay zany no nandefana izay SMS izay dia vakitsika hatrany ny SMS manaraka faly miaraba ny ambassadeur any Aosoa zay dia Elias ny ankonany ary manasa ny olombelona rehetra tia be any Aosoa mba ho tonga amin'ny fety be any Aosoa lay Andriamanitra ny manala amin'ny fahotana andao aby tsika ny voninahitra azy amin'ny 4 mars 2025 ho avy zao izay atao eny Ambodrapeto Antananarivo Madagasikara aza varimbarina koa fa andao amin'izay fa lera zao tonga vavy tsika raha mba irinao zany ho afaka amin'ny fahotana zany koa dia andao aby ankalazany Aosoa sy dada iavasika rendez-vous 4 mars Ambodrapeto Antananarivo Madagasikara mandavy aty fianaratsony no manentana mavalava misy any dia tongava aby ny rehetrarehetra aloha amin'io zay manam-pofinaina rehetra tongava zay tiany Aosoa tongava amin'ny fotoana io 4 mars anome voninahitra azy nareo ohatra ny fianarana agny atao tsara ny fiomanana aloha fety be ty nareo any sorana iny Masobe iny ny avy any Ambalavao ny rehetrarehetra avy any Ambomaso ny rehetrarehetra tongava daholo mihitsy tongava daholo nareo aty aninona avy izy teo misy nambomabalakely iny ambalakely sy sisa iny nareo avy any Sambavy rehetra tongava daholo tongava fety be anome voninahitra an'le avo indrindra
ame voninahitra le Andriamanitra manafaka amin'ny fahotana nitondra ny famonjena aza atao ambany zavatra misy fa tonga avy satria tsaroko ndray taona diakona nisy anabavy avy any fianaratsoa avy any avy any sambavy avy any izy sambavy tonga taty izy amonjy ny fietiny Aosoany akarana taty Antananarivo taty de nefa rano de tonga hatrany amin'ny fanaovana amin'ny batisa de mahafinaritra fa de ao amin'ny Aosoa izy zay le hoe atsona atsika rehetra mihitsy tongava daholo. Allô aza mihainy feon'ny devolontsony fa manarano zay any Aosoa toriny ny ambassadeur any Aosoa zay dia Elia ianareo tsy mba niteny ratsy any Aosoa mitongava amin'ny 4 mars hoetony kirioka nambiny tsoambomanarina no nandefany zay SMS izay de ny manaraka ato indray miaraba tompoko ho avy za amin'ny 4 mars fa te ianiko an'izany fahasambarana sy fifaliana ao amin'ny Aosoa zany zaho izy ho avony izy amin'ny 4 mars fa mba te ianiko amin'izany fifaliana sy fahasambarana ao amin'ny Aosoa zany de tongava tena tongava mihitsy fa tena fety be mihitsy io zay mitady de ahita. Ny SMS atsika manaraka ato indray izy teo fa fototra tapoka. Miaraba ny ambassadeur any Aosoa zay dia Elia manasa ny olombelona rehetra zay tia be any Aosoa mba ho avy amin'ny 4 mars 2025 fa tsara loatra Aosoa Florence avy aty Manjakaray no manao ny fanasana tongava daholo de tongava daholo mihitsy fa tena fety be mihitsy io ary tena fety tsy misy tahaka an'izany satria ilay Andriamanitra ny teny hoe aza manota intsony no tompon'izay fety zay diakona ary tsara be mihitsy anie zany hoe tsy manota intsony zany inona indray moa no irina mihoatra noho zany tsy manota intsony zany ny olona tsy manota intsony ihany anie no henon'Andriamanitra rehefa mivavaka araka ilay ten'Andriamanitra hoe lavitry ny ratsy fanahy izy izy Andriamanitra avao izy lavitry ny ratsy fanahy fa ny fivavaka ny marina no henony zay le teny eo amin'ny oabolana toko fa 520 fa 720 ao zay fa ho an'ny mpanota de hoy izy hoe ny elokareo izy ny hevitra mampisaraka anareo amin'Andriamanitra reo ary ny fahotanareo no mampiafina ny tavany aminareo ka de tsy miaino izy de aza miady varotra ny mpanota zany fa ny olona miady varotra ny mpanota anie de miady varotra ho tafasaraka amin'Andriamanitra de miady varotra tsy ho henon'Andriamanitra de enao mihitsy zany miady varotra hoe atsipy any amin'ny helo de mbola rasy ko ro zay manota de avy amin'ny devoly de miady varotra ho sakambin'ny devoly zany ratsy anie zany ho sakambin'ny devoly zany zany ary ny olona aza raha vao mahafantatra fotsiny hoe ty toerana misy ty tena tsy mahafaka fahotana tonga de mailo avy hatrany devoly anie zany no ao devoly zany no ao satria tsy mahafaka fahotana de nao ve de hijanonao aza mety mijanonao zany mihitsy fa tena mandosira miala tao ny toerana tahaka zany misy fitenenany olona ihany koa moa le hoe andosirana tahaka ny fahasambao asa na inona ny tena tiany olona olazainy zay diavina fa de ny fahasambao andosirana zany ny fahasambao fa ity tena sy maintsy mitady olona atelina foana mitady olona atelina de tena andosira fa ety indray tena hoe andosiro mihitsy ny Andriamanitra tsy izy mpampanota io satria hitondra sy hitarika ao any amin'ny fahaverezana anie zany ny mpanafaka amin'ny fahotana de tsy misy afa-tsy Aosoa lay toriny ambassadeur any Aosoa zay dia Elia ihany ary Aosoa irery lay niteny hoe aza manota intsony jereo fa nifa zay mifanena tamin'ny Aosoa rehetra anie de zany no teny nataony aza manota intsony le lehilahy boka le lehilahy narary ny paralysisy ny sitrany de nitenenina an'izay teny zay hoe aza manota intsony le vehivavy azo nijangajanga ihany koa rehefa nidioviny le vehivavy zany na mindrano fo de niteneniko hoe ary am'izao sisy zao aza manota intsony de ianao tsy hoe miandro afaka amin'ny fahotana akory ianao vao anatona any Aosoa fa manatona any Aosoa mihitsy ianao mba ho afahana amin'ny fahotana fa rehefa miaraka amin'ny Aosoa ianao afahany amin'ny fahotana de zay ianao vao tsy manota intsony zay ny le izy zay ho anao any tokantrano any de toizy atsika hatrany amara-paranantsika azy ny famakinan'ity SMS ity diakona ny SMS ato indray de hoe miaraba ny mpanentana sy ny mpiaino ary mipijery ny SFF rehetra zaho izy manentana ny mpijery sy ny mpiaino radio sy télé SFF mba ho avy amin'ny 4 mars ho avy zao hoe tongava fa tena fety io io mantsy ilay fotoana ankalazana n'ilay Andriamanitra manafaka anao amin'ny fahotana fa de tongava indrindra ny ety Ivato sy ny manodidina ioby Ivato ihany zay zany no nandefan'izay SMS izay
miaraba ny ambasadeur ny Osoa sy ny ankonany ary ny ao amin'ny plateau sy ny any tokantrano manasa anareo mijaly fatratra amin'ny anaovan'ny extraterrestre azy iaran'ny enlèvement tsy mahita vahaolana nefa te ho afaka de zaho izy manoro anao hoe aty amin'ny Osoa Toreny zay dia Eliano vahaolana de eo avy izy tongava anafaka raha manaiky ianao de 4 mars rendez-vous ety Ambodrapeto io Entsoa avy ety Ambodrapeto izy no manoratra de atreto ihany koa ro nanamarana indray ny fanentanany tamin'ity atoandro ity diakona de ametrana ny mandrapiresaka vetivety amintsika ato tokantrano ato de manao velomanao ihany koa diakona Ramarolahy de mametraka ny veloma ho anareo mpiaino sy mpijery manaraka ny radio HFF ihany koa de manao velomanao ihany koa ny evangeliste Lalaina manao velomany technicien mikirakira ny fampitana feo ihany koa veloma to veloma daholo ary Ny voninahitro tsy homeko ny hafa Quatre mars, fête bien Yaoshua. Tonga ny fotoana ankalazantsika ny verenan'ny anarana mitondra famitseny Yayava sy Yaoshua. Izay toriana ambasadoriny Yaoshua Zady aha Elia. Koavambe no sady tena mahafaly de ho avy eo mihitsy Yaoshua ilay ny teny taminao hoe aza manota intsony aza manota intsony izay no afantaranao any Yaoshua ilay tena marina ka tsisy nilaza izany afa-tsy Yaoshua izay nitoriana ambasadoriny Yaoshua Zady Elia Ireriany. Ny volana marsa ho avy zao ary tena fety be manetriketriky ety amin'ny fohy be mifanjakana Yaoshua Ambodrapeto Antananarivo Madagasikara. Ka ianao olombelona io tongava mankalaza sy manome voninahitra an'ilay nahary anao Yayava sy Yaoshua. Kutungava taola ra iara-pety amin'ny fahaefatra ny volana martsa ho avy zao azadino Naiza misy anao na amin'ny fotoana manahoana dia azonao atao ny manaraka ny fampianarana Yaoshua izay toriany ambasadoriny Yaoshua Zady Elia amin'ny alalan'ny chaîne YouTube. Raha amin'ny teny anglisy Yaba Yaoshua TV, raha amin'ny teny frantsay Yaba Yaoshua TV français, raha amin'ny teny sinoa Yaba Yaoshua TV Chinese, ary raha amin'ny teny malagasy Yaba Yaoshua TV malagasy. Efa misy ihany koa ny fampianarana Yaoshua amin'ny teny japonais sy indiana. Raha ho an'ny teny japonais dia afaka arahanao ao amin'ny chaîne YouTube Yava Yaoshua TV Japanese. Raha ho an'ny teny indiana kosa dia afaka arahanao ao amin'ny chaîne YouTube Yava Yaoshua TV India. Azonao atao ihany koa ny manaraka mivantana amin'ny site internet
www.rtvauchois.com na ihany koa www.ya-yava.com. Koarao ny fampianarany Aochois izay mahatonga anao ho tsy mpanota intsony sy mitondra anao ho any amin'ny lanitra ny lanitra. Aochois, Andriamanitra Samuel Saint Edouard. Andriamanitra Abraham tafaverina fatsitana, Andriamanitra Isaac mpanjakan'ny mpanjaka, Andriamanitra Jacob mandraky izay tsy ova, Andriamanitra ambassador Samuel Saint Edouard. Izy no nilaza, izy rery no nanambara sambatra voalohany tindosy Madagasikara, fampianarany Aochois famonjena manao sy hoay Aochois malala no de raiko mandraky izahay tapitratry ny ranomaso tsy misy intsony akaso, Aochois tafatsangana ny devoly tsy misy miangana, rerakeo ny panakina anareo ny fijaliana, fanana ay fifaliana ao amin'ny Aochois. Ny bonay ny anay teraina mandraky izay, zay zanany rehetra anompo tsy misy fetra, Aochois le tena malina any andanitra nofony, any zanany no akarana hoe ho anila ny vatateny, zay tsy mila renao fa efa novontsena, Aochois nanao sorona amonjena ny olona, andao isika iara-dalina veloany izay mialangalana fambassador efa nanorola, tapitratry ny ranomaso tsy misy intsony akaso, Aochois tafatsangana ny devoly tsy misy miangana, rerakeo ny panakina anareo ny fijaliana, fanana ay fifaliana ao amin'ny Aochois. Andriamanitra mahery Aochois irery, lalana makany tetery mandraky izay tsy very, hoetinany andanitra manaova batisa de sava, manompo de mivava fa tena mariny Aochois, zay tsy ty de tafitory ambassador tsy nanorovoana, fa nahinao alosoroana azafaly maniratsy indroviny fa nahinao sao viravira, zay vovonjy mihirahira lalanay vokarakara, tapitratry ny ranomaso tsy misy intsony akaso, Aochois tafatsangana ny devoly tsy misy miangana, rerakeo ny panakina anareo ny fijaliana, fanana ay fifaliana ao amin'ny Aochois. Tapitratry ny ranomaso tsy misy intsony akaso, Aochois tafatsangana ny devoly tsy misy miangana, rerakeo ny panakina anareo ny fijaliana, fanana ay fifaliana ao amin'ny Aochois. Estamos salvados, te agradezco mucho mi Dios, sus palabras nos sacian, Él quita los cargos de todo lo que están cansados, es así que en vez del emperador pues no tenemos de salvación, y mucha gloria sea por ti, y mucha gloria sea por ti. Hoy si te escuchan, podría te salvan,
Solo que puede salvarte, salvarte. Es por eso le amamos Yahushua, Yahushua. Los poderes se vienen ante ti, ante ti. Jovencita, escúchalos, le podría te salvar. Jovencita, quierenlos, le podrá te proteger. Jovencita, escúchalos, le podría te salvar. Jovencita, quierenlos, le podrá te proteger. Escúchalos, le podría te salvar. Jovencita, quierenlos, le podrá te proteger. Jovencita, escúchalos, le podría te salvar. Jovencita, quierenlos, le podrá te proteger. Jovencita, escúchalos, le podría te salvar. Jovencita, quierenlos, le podrá te proteger. Jovencita, escúchalos, le podría te salvar. Jovencita, quierenlos, le podrá te proteger. Ery, fitiavana, fahamasinana. Lanitra ny lanitra misy any Yahushua zany e. Ery, fitiavana, fahamasinana. Tsy tonga any amin'ny lanitra ny lanitra mihitsy izay tsy masina e. Deu anao ireria isay kura mieritreritra teno anao Yahushua satria anao no hoe fa mameno ahy da tiako ny itoeranao ato amiko mandrakizay ny foko raha mitemo deu anao ireria isay kura mieritreritra teno anao Yahushua satria anao no hoe fa mameno ahy ka tiako ny itoeranao ato amiko mandrakizay fa tena tsara anao kanto loatra anao tsisy atakariko anao raha izao tontolo izao afoko anao eny atraminy Yahushua satria tena tiako ianao ianao tena tiako Yahushua. Voninahitra ny anompanao Yahushua vononao ny andeha anaraka anao ny fiainako rehetra dia fa nomeko anao Yahushua ka inty aho manolo tena rasoanjakao fa tena tsara anao kanto loatra anao tsisy atakariko anao raha izao tontolo izao afoko anao eny
efa ela iaho soany antsoanao eny ela no ny andrasany anao ela toko izay iana no nantso ianao ihany no tondro iana lay zanaka tsy fo iverena ampizay iverena amtranondra sanakandove mandrakisa iverena ampizay iverena amtranondra sanakandove mandrakisa iana no antefany ilay teny ne fianavany mirenireny iana lay tony ovonje iana no antefany safidy ianao ihany ilainiri iana lay zanakady iverena ampizay iverena
faly izy rery manana ny vahoita ho antsika rehetra izay resy lahatra ny fampianarany hosoa dia ireto ary ny lahara telefôna izay ahafahanao mifandray amin'ny ambassadeurany hosoa Elia. Numéro WhatsApp plus 261 32 86 663 98 plus 261 32 86 663 98. Telma 034 75 936 00 034 75 936 00. RTL 033 46 852 11 033 46 852 11. Orange 032 79 145 42 032 79 145 42. Te mirary soanao are ho tonga soa aty amin'ny lanitra ny lanitra.
jaka si faly terenenao Yahoshua sambatry fanaiko kady tena velo pisaranao meko voninahitra ianao Yahoshua Kiolika faireare Ci uferi mainero nearetanao rehetra Ianao Yahoshua Laina moni ainao Mpanavotra Efa eny ao eto Ao aminao Ny fanaikio Terisy toetra Ifikitry joro Ampianaro ity Aminy foko manontolo Panao umanakeza
zany ato zay se raiky courage fonao nasanainakoy na efaina tany aiko anompo fonao anompanazy fony zay ny masaka ao ataiko mahery fonao iaho soa mihitsy no mitatana mipaiko paly fonao courage fone anompo fone mahery fone paly fone courage fone
azo azo fijaliny izy ary nolateny sady nalambaraka timba menamenyadrizy timba nivadiky tamy rahay nombona teo ambony azo fijaliny izy maty izy ka nalevinany vasana sy ty natazonazy reseny atao fafatesina nitsangana tamy maty izy taminandro fahatelo vita zay nandrahanazy nandesy aoso antika mahery aoso antika miakatra ho any andatra izy mipetraka eo ankavanan'Andriamanitra ray tytoa izy tombonaniteya izy tombonaniteya azony mbo fahefana azony mbo fahefana Kaizan tsy ho fale, kaizan tsy ho ravo, mankalaza taty
ka tsy ho hite tsy misy miafina ka tsy ho aseho ianaran'iny aloha efa tafite navoaka teto ambotra peto ila ianarana hoe Yahosoa efa nambarany mpaminany ka izany tsy ho faly ka izany tsy ho ravo mankalaza katomarsa Beni Yahosoa katomarsa Nara mankalaza eu Katomarsa fety Yahosoa zatina mele dati Katomarsa zahay mankalaza tsy ho adino mandra mati Takuna ka tsy ho hite tsy misy miafina ka tsy ho aseho ianaran'iny aloha efa tafite navoaka teto ambohitra peto ila ianarana hoe Yahosoa efa nambarany mpaminany ka izany tsy ho faly ka izany tsy ho ravo mankalaza katomarsa tsy misy takuna ka tsy ho hite tsy misy miafina ka tsy ho aseho ianaran'iny aloha efa tafite navoaka teto ambotra peto ila ianarana hoe Yahosoa efa nambarany mpaminany ka izany tsy ho faly ka izany tsy ho ravo mankalaza katomarsa io le fety beny Yahosoa io le fety be io le fety be io le fety beny Yahosoa Safana ezinao manao ny tenanao tsy ho fatangaba mihitsy anao lalàna ny Andriamanitra neno miatra amizao tontolo izao mahery loatra mampiavotra le tompony ao tandreny tsara ny vavanao miteny teny andadanay ambasadorany Yahosoa tsy olontsotro fafanay iray avy any ambony masina loatra tsy sikan'izy ka tsy azo sangin'ny momba azy sira safana ezinao manao ny tenanao tsy ho fatangaba mihitsy anao lalàna ny Andriamanitra neno miatra amizao tontolo izao mahery loatra mampiavotra le tompony ao zao te verina fa miaritrary ty tany izay ankafezinao izao sy fikeranao hoe zanak'Andriamanitra efa tsy mipetra ety intsony fa efa mipetraka ny amin'Andriamanitra mandrakizay tsy miforony tsy notereny mifatena iainana zay tamanaporofo ny famarinany fampianarana tsy any amin'izy na avy amin'izy no ahitany zany ao amin'ny Yahosoa ihany sira safana ezinao manao ny tenanao tsy ho fatangaba mihitsy anao lalàna ny Andriamanitra neno miatra amizao tontolo izao mahery loatra mampiavotra le tompony ao anananay miatsarana sy ny fahasambarana fiainana mandraky izay izy tsy mifamasinana tsy misy olona afaka ampezongozona ndraiky satria mafy loatra fitiavanay any Yahosoany sira safana ezinao manao ny tenanao tsy ho fatangaba mihitsy anao lalàna ny Andriamanitra neno miatra amizao tontolo izao mahery loatra mampiavotra le tompony ao tsy fisany tsy nofy fampianarana famasinana tifony ahy tsy maiko ty hafa anarako hoe tsy lokoy iata na ty rahy Yahosoa kety raha rianaika mare umekuni rahi tivuni rahi je umekuni rahi tivuni rahi je umekuni shwa tivuni rahi je
Tena diamanite, mereketivuni naite, atetuka hatanya danite, azetivuni naite, azetivuni naite. Yeru tena diamanite, mereketivuni naite, atetuka hatanya danite, azetivuni naite, azetivuni naite. Masa hitandondwani fety baka andanitsany an'olonga voninahitsy ho airaisy aoswa Maririty andiamanitraye tuzaile marire rarinihizahay laha mifale yahosuazy usitsy mioviza Mereketivuni naite, atetuka hatanya danite, azetivuni naite, azetivuni naite. Yeru tena diamanite, mereketivuni naite, atetuka hatanya danite, azetivuni naite, azetivuni naite. Misuluwa miandia finarite, tukutivuni naite, masadorno saru vitarite, e madayu tundatiana danite. Misuluwa miandia finarite, tukutivuni naite, masadorno saru vitarite, e madayu tundatiana danite. Eha. Zawita masodizao, tisara fatewa shua, ya woshwa mtuja sambarana, sifiaina na majakizai. Zawita masodizao, tisara fatewa shua, ya woshwa mtuja sambarana, sifiaina na majakizai. Mewa zinifunavo, akinwa mnifiena nao. De la frari se kasaina watao Sachia washonu mubanao Mewa zinifunavo Akinwa mnifiena nao De la frari se kasaina watao Sachia washonu mubanao Sofia ina netuizao Timis asno atina Fiainana tena zu antukata Sofia ina netuizao Timis asno adina Via oswan tena fiainana tena zu antukata Mewa zinifunavo Akinwa mnifienanao De la frari se kasaina watao Sachia washonu mubanao Saina